Isoratsika hatrany ilaina ary nanome antsika andro vaovao indray amin'izao alakamisy fa 7 novambra 2024 izao tafarakisika menakavy ato anatin'ny fandarana Miara Manonja maingy eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada ary afaka ihany koa anao manaraka amin'ny tambazotra serasera isan-karazany an'izany fandarana izany. Iaraketsika manitra ny ora roa mahery izay itorana famakafakana sy fanehonkevitra maro samihafa ihany koa makasika ny fiainam-pirenena fa mialohan'izay aloha dia anterina ny arabo ambam-pirorintso ho antsika menakavy na eto an-tanindrazana na ho antsika any andafiny rika rehetrany fa dia iaraka anonja isika ao anatin'izay fandarana izay ikatsahana ny tsaratsara kokoa ho an'ity tanindrazana malalatsika ity. Izay hoe la tongolasy sy tongovavy fa hiditra amin'ny votoatiny isika efa eto ny namako faniry razafy manatany izay mpamakafaka politika eto amin'ny fandarana efa tazako ihany koa ny solombavambaoka ny Madagasikara voafity tamin'ny alalan'ny tiako Madagasikara atao amin'ny boriboritany fahatelo feno rahalambo manana ary dia ao anatin'izany rehetra izany no anasananao araka hatramin'ny farany izay rehetra resahana eto apetratsika foana ny fahendrena malagasy ny amin'ny hoe izay mangidy dia loha izay mamy kosa dia atelina ao anatin'izany rehetra izany. Eny ary faniry razafy manantany miarabanao ihany koa ary dia omenanao vetrany ara ny sehatra ndaoary. De miraba arina miraba reo teknisiantsika izay mandrindra ny fandraisana sy ny fampandraisana ity fandarantsika ity na amin'ny alalan'ny ainao manjery na amin'ny alalan'ny fahitalavitra izany. Miaraba asika maneran-tany ihany koa izay manaraka tsy tapaka ity fandarantsika Miara Manonja ity. Itondrana ny fialatsiny aloha zany ho antsika omaly somary tapatapaka ny nandraisantsika ny fandarana Miara Manonja somary ratsy zany le fifandraisana dia aterin'izay fialantsiny zay satria dia isika moa voateriny zava-misy mbola tsy manana n'le tena hoe connexion raitra isika zany no ny antony connexion na ny région zany réseau zany rehetrarehetra izany dia ratsy ny fandraisantsika ny fandarana zany indrindra tamin'ny tambajotra sosialy na tamin'ny fandraisana izany ihany koa tamin'ny radio ara dia nisy fatapatapahana izany rehetrarehetra izany rehefa nisy ny famerena dia eny kely ihany le izy zany. Zay ny amin'iny fa dia hanomboantsika ny 4 ora rina dia vaovao lehibe moa zany no maly iny amin'ny hoe privatisena lasana orinasa vahiny ny parka botanika et zoologika tsy mba zaza izany. Io moa zany na beadevitra ary tsika omaly narabe mananjara dia niteniny amin'ny hoe inona ny version officielle na ny hoe fanambarana officialy avany amin'ny mesu presse zany na ministera misana ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa zany na ny recherche scientifique satria fatatsika moa zany fa anisany eo ambany fitantanana zany ministera ny fampianarana-ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa zany ny parka tsy mba zaza de nomaly ny omaly ihany moa zany atsika mbola teto amin'ny fandarana de fa nivoaka ny fanambarana avy amin'ireo mpampianatra mpikaroka mpampianatra manda ny fanomezana amina orinasa tsy miankina zany izany parka tsy mba zaza izany. De nambaran'izy ireo tao anatin'ny fanazavana rina ny amin'ny hoe tena mirakitra ny asa fikarohana rehetra nanomboka tamin'ny taona 527 ny eny tsy mba zaza eny ary anisany lehibe indrindra ao anatin'izay de mametraka n'ilay endriky ny fiandrianam-pirenena ity eny tsy mba zaza ity na ho an'ny voka-pikarohana na ho an'ireo zavatra rehetrarehetra nokajina ao anatin'izany parka tsy mba zaza izany sy ireo asa zay ifanakalozan'ny mpampianatra mpikaroka mpampianatra malagasy sy ireo vahiny zany dia misy anjara andraikitra marobe fa mbola ntsipahan'izy ireo ihany koa ny amin'ny hoe fomba nanomezana zany orinasa izany tamin'ny alalan'ny hoe degré agré zany tsy nisy fanomezana ny tsenam-barim-panjakana mazava zany na tamin'ny alalan'ny fanokafana tolobidy zay tokony ho fantatry ny rehetra na ny appel d'offre mazava fa degré agré namezana izany. Ny piasa ao anatin'ity parka tsy mba zaza ity moa zany raha ny vaovao fantatsika de hoe hanomana fitokonana
am'ty androany ity de andrasantsika ny vokatra hoe atraiza izay lafin-javatra izay fa ny teo anivo ny ministera foibe tamin'ny alala ministry ny fampianarana ambony dia nanao fanambarana zany omaly hoe tsy misy an'izany fa resaka mandeha fotsiny zany rehetrarehetra zany fa de mbola voatazona somatsara any fanjakana izany parka Tsimbazaza izany hitondrantsika fanadiadiny zay rehefa aveo Rina Arabe Mananjara. Faharoa tao anatin'ny 4 ora dia mahakasika indrindra zany ny conseil des ministres zany satria tsika moa zany mahafantatra fa rehefa talata ny conseil de gouvernement rehefa alarobia ny conseil des ministres na filakevitry ministre de miandry ny tatitra tsika amin'iny rino satria amin'iny zany ilay karazana hoe misy fifampitambava na communication verbale dia mivadika ho fakana fanapahan-kevitra am'ireo fanapahan-kevitra raisan'ny fanjakana fandraisana reo adidi-panjakana ary ihany fandraisana didim-panjakana amin'ny alala fanendrena na fanafoanana tompon'andraiky mpanjakana ambony zany fa ny omaly fotsiny rina izay azontsika resana marobe ao anatin'ity resaka filakevitry ministre ity zany de tsindroratsika ny fanadidin'ny adevitsika ny hoe nisy fandaminana vaovao eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika zany de misy famoronana sy fanendrena tale vaovao mikasika an'izany promesse présidentielle zany ary de misy ihany fanendrena mpandrindrana coordinatrice zany mikasika indrindra amina resaka événementiel eo anivon'ny fiadiran'ny repoblika de ho resantsika ihany ty Rina Arabe Mananjara eto moa mahabe adihevitra ihany satria ny ao anivon'ny fiadina amin'ny repoblika de misy an'le hoe tale généraly miandraikitra indrindra am'le tetikasan'ny filoham-pirenena projet présidentiel de misy ndraiky koa zany toy ny miandraikitra amin'ny promesse présidentielle ity de nefitsika malala ao anatin'ny conseil des ministres fa misy ndray zany hoe nouveau projet émergent zany hoe tetikasa vaovao amin'ny filoham-pirenena zany izy daholo zany akoatriny hoe plan émergence Madagasikara dia mifangaro voraka amin'ny alalan'le PGE na plan général de l'État araky ny fahafantarantsika azy de hitondrantsika fanadiadina koa zay rehefa aveo amin'izany trangan-javatra rehetra zany mba tokony ho fantatry ny farafakely ny vahoaka amin'ny akabeany ny zavatra eritreretin'ny fanjakana atao anatin'izany rehetrarehetra izany fa am'ty anio ty dia atolotra zany ny lalàna mife ny teti-bolam-panjakana 2020 sy 2020 satria moa zany session budgétaire zao ao anatin'ny fivorona faharoa ara-potoana de mandinika ny teti-bola hiatrehana ny taona ho avy na ny taona 2020 sy 2020 dia ho atolotra eny amin'ny anteny miram-pirenena eny zany loi de finance izany betsaka ny adevitra azontsika resana mahakasika izay fa efa ao anatin'ny fandaminana ny hitondrana ny adevitra itsika rehefa tsy vitantsika androany zany de sotomontsika rapitso miaraka ny resolo-mavamboaka zay afaka amresaka izany adevitra zay ho resahantsika izay akoatray mo dia nisokatra omaly tamin'ny 4 ora hariva tany Tomasina ny campagne ny letsi zay 16,000 tonnes moa zany na 9,000 tonnes no quotany Madagasikara anatin'izany tsena izany amin'ny 20 volana Novambra kosa no anjarany any Atsimo Atsinanana amin'ity campagne na letsi ity de fa somebiseby nasa lehibe any Tomasina any am'izao fotoana izao mandray zay vokatra rehetra ary reo mpiasa antselika zany manao an'ity azy ity amanalina izy ireo de efa manao ny fikirakirana izany azy zany mba sitriny vola kely ao anatin'izao fahasahiranana mivaivay ho an'ny firenena izao ary efa misy ny andehany zany zay andeha amin'ny alalan'ny sambo ao anatiny tia vokatra zay mampalaza ny Madagasikara ty ary fahatelo eran-tany itsika ho amin'ny vokatra letsi aty Europa ary tena manjifany zany ny firenena Europeana zany ny vanille, ny girofle, ny resaka poivre, ny coriandre marobe no mampalaza ny Madagasikara anisan'izany zany ny letsi farany amaranantsika azy Rina anatin'ny 4 ora aitrano goavana tany Manaravaratra tany zany dia betsaka ny kila sy otohoto tamin'ny afaka omaly zay dia mandeha moa ny lafy mpanadiadina samihafa tsy mety afaka misy ty resaka doro sy aitrano sy le lafy ty hoan'ny mahay ny resaka tontolo ary atsiansa sy ny fomba sy ny resaka lafy ny fahafantarana na le hoe effet cosmique sy ny sisa de mahafantatra tsara inony zao vanim-potoana ny afo zay mandriparipaka eto Madagasikara zao ao anatin'ny haitany sy ao anatin'ny anoanana sy ny ao anatin'izay hoe tena fikorotana ny fiarahamonina malagasy zay misy manana lecture samihafa zany rehetrarehetra zany fa veritsika hoe
samy mandray zay tandrifiny no fa misy message raha teo zany rehetrarehetra zany ho an'ny mpitondra fanjakana ao anaty zao zavatra misavorivory rehetra izao. Zay ngamba no am'tianantsika azy fa efa ao ny député Feno Ralambomanana Rina Rabe Mananjara. Ny redynamisation mandeha be eo amin'ny boriboritany fahatelo satria efa avy nitety tany Akorondrano, Akady Fotsy, Andravoangy, Apandrana, Beoririka, Betongolo, maro be no niteteziny député Feno tao anatin'izay redynamisation izay dia eo izy hiresaka bebe kokoa izay fa fantatsika moa député Feno amin'ny tontolon'ny fandrarana sy ireo orinasa majinika salasalana izay arova mafy amin'izao fotoana izao everitsika fa manan-kambary satria dia miditra anatina fahampitehana sy fahaverezana tanteraka reny sehatry reny amin'izao fotoana izao dia mety hanan-kambara ihany izy ao anatin'ny adevitra hivanovany namana Rina Rabe Mananjara aminy. Noho izany tazomitsika ny mpiaino mba hiara-dalana amintsika zany hatramin'ny fifaran'ny fandarina satria dia maro ny lafy mpanadihadiana izay ho resantsika amin'ity maraina ity Rina. Eny ary afaka minitra visy dia hiditreto ny député Feno Ralambomanana ho isika teo fa fita amin'ny alalan'ny tiako Madagasikara atao amin'ny boriboritany fahatelo ary akoatran'izay dia mbola hiatrika fivoriana izy mazava loatra ny anivony ateny meram-pirenena eny araka ny teneny ny fanirina zavy manatany teo satria amin'ny ity anio ity zany no atolotra ny resaka hoe loi de finance izany hoe tena hiakina ny fiainam-pirenena mihitsy izay loi de finance izay ary dia samy miandry an'izany daholo ny be sy maro. Resaka redynamisation miaraka amin'ny député Feno Ralambomanana isika rehefa avy eo fa raha ho an'ny eny avaradrano eny aloha zany dia misy ny fivoriana zay aretanana ny mpikambana tiako Madagasikara any amin'ny fokotanina Morondria. Amin'ny fokotanina Morondria izy io ary eo zany ny mpikambana tiako Madagasikara fa maro ihany koa ireo maniry tena tevin-darana zany tiako Madagasikara zany satria tena tsapan'ny olona hoe any amin'ny tiako Madagasikara ny tena lakile an'ity raharaha ty any satria mandinika ny olona dia resy lahatra izy dia ho an'ny eny amin'ny fokotanina Morondria zany eny avaradrano eny dia amin'ny sabotsy zao amin'ny rora sasany no fionana ao amin'ny Rakoto Armanana izany ary io tsy voatery Morondria ihany fa afaka makeny ny Andrefatsena Manaritsoa iny namehana rehetrarehetra iny tsisy ianavana fa dia afaka miatrika an'izany fionana izany. Eny ary député Feno Ralambomanana mirabanao indray eno zany tsy hoe vahiny fa atao hoe vahiny tompotrano efa mpisehatra eto fa dia matoa anao zany tonga eto dia isy indray noho ny famelabelarana maro isan-karazany ka dia mirabanao anao. Fa mirabanao Rina ary mamerina fiarabana ny mpiaino sy mpijery antsika izay manerana izao tontolo izao na ny eto an-toerana na ny any ivelany ary indrindra miaraba ireo teknisiana izay mampita ny feo sy ny sary any rehetrarehetrany. Eny ary zay no hoe la député Feno Ralambomanana dia arabana ihany koa ny amin'ny 3e arrondissement mazava ho azy miarahaba indrindra koa ny mponiny boriboritany fahatelo izay mino fa liana dia liana iaino ny famelabelara-kevitra izay fanaovantsika mirahalahy eto. Ya tonga dia iainga amin'izay tsika resaka redynamisation avy hatrany satria zava-dehibe izy io ho an'ny boriboritany fahatelo zany izay misy anao ho an'ny tiako Madagasikara ahoana ny fandehany amin'izao fotoan'izao amin'izay le resaka hoe fameloma maso indray ny tiako Madagasikara fiainam-pirenena ity hitantsika fa tena io ny atrehana zany zao zany tiako Madagasikara zany tena hoe miatrika ny fiainam-pirenena miatrika ny ho avy ihany koa ho an'ny tiako Madagasikara boriboritany fahatelo. Marina tokoa zany fameloma maso ianao fameloma maso tena ilaina izy io satria betsaka ny zavatra nandalo nandritra n'izay fotoana ilaela izay somary hitanao ny aretina nandalo elaela tsy nionana ny mpikatroka nefa maro ireo olona te hiditra ao anatin'ny antoko, maro ny te hihaino vaovao, maro ny liana amin'ny vaovao amin'ny fiainam-pirenena ary ilaina ny fanakalo hevitra sy mifandindindika momba ny raharahan'ny antoko ny raharam-pirenena indrindrandrindra dia ilaina izay hoe fameloma maso ary tena ilaina ny mihaino ny feon'ireny na ny mpikatroka na tsy mpikatroka izay tena tonga liana mihaino anao
miaino ny tena ina marina zava-mitranga eto amin'ny firenena. Io tsy voatery ny momba ny antoko fotsiny a fa tena ny fanontaniana apetraky ny olona de maro de maro rehefa midina eny an-toerana ianao a de ny lina amin'ny hoe inona zava-mitranga tena misy marina eto amin'ity firenentsika ity de mifanakalo hevitra ary izaho moa rehefa manao an'ireny dindinika amin'ireny fidinana ireny de meko malalaka ny fitenenana ny olona izay tena afaka maneho ny heviny tanteraka ary tena valiko ankitsipo tsy ampiambambana mihitsy ary zay mahafinaritra ny fifanakalozana ary izay ny tena hoe mahasolo-bavambahoaka ny tena eo ihany mipetraka foana le kasikety mahasolo-bavambahoaka de tsara tena hitako hoe mety izay hoe fameloma maso sady fandiniana ny raharaham-pirenena zay. Le tiako Madagasikara amin'ny boriboritany fahatelo zay misy anao manaona ny fiatrehana zany zao amin'ilay vanim-potoana satria vanim-potoana samihafa mantsy zany natrehana ataontsika ny ainga tany amin'ny 2 sy 4 zao tsika tonga aty amin'ny 1 sy 4 efa ivadika ao amin'ny 2 sy 4 ho avy ny 3 sy 4 mandeha de mandeha le fotoana fa le fiainam-pirenena ihany koa miova raha fiainan'ny malagasy aloha zany zao de hoe tena hoe mijotso midina -7% ny resaka hoe arikarena sy ny sisa manona ny tiako Madagasikara malona an'izay le fiatrehana le fivoaran'ny vanim-potoana zay sy ny zava-misy satria le zava-misy zany tsy mitovy raha oharina amin'ny tany aloha. Hoe tena mitamberina ao an-tsain'ny olona tokoa ny zava-nitranga tany aloha tany raha mampitahy mihitsy izy ny zava-nisy tany aloha tany sy ny zavatra misy ankehitreo tena hoe mafy ny fiainana amin'izao fotoana izao ary tsapany ilay hoe tsy mety ny fanokana-panjakana ety teo amin'ny firenena satria mampikirosofahana ny firenena ny fanonganam-panjakana ary izay ny entina anazavana ny sain'ny olona hoe zao hitanareo mivokany nampanantenaina tsy misy ny vahoaka de zao ny hafaran'ity firenentsika ity tsy moramora manarina firenena tsy moramora manarina firenena rehefa fitana ny vahoaka de zao ny hafarany ary taiza hoaisintsika tamin'izany hoe 7 sy 4 zany aiza hoaisintsika zao nandroso kokoa noho tamin'ny 7 sy 4 ve tsika zao sa vao maika ny letika anjaranareo tsy anjaratsika rehetra zao no mitsara hoe ahoana ny zava-nisy tamin'izany sy ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao ngamba tsy de ivalapatra amin'izay tsika reny satria tsika zao tsy andanitsika fotoana tsony zany fa fotoana zao tokony hanarenana izay ny amelomantsika maso ary andonana ny ampon'ireo vahoaka reo vahoakantsika amin'ny antoko tiako Madagasikara reo hoe andaotsika hitsangana amin'izay indray anarina ny firenentsika fa tsy avelantsika ho potika tahaka izao ty firenentsika ity satria amin'ny mahatoko politika ny tiako Madagasikara tonga de tsorina amin'ny vahoaka hoe tsika antoko politika aloha voalohany indrindra amin'ny mahatoko politika tsika dia mitady hitondra firenena ary mahatoko politika tsika dia mitady sesitsika ary aka fitondrana matoa zay manao politika fa tsisy hoe manao politika de anao croiser les bras sy hiandro fotsiny eto azavaina amin'ny tsara ny lalana ombana marina tsara mihitsy zay fa ao anatin'izay rehetra le hoe aka fitondrana io le sehatry ny fifidianana io le système électoral sy ny sisa atony tiako Madagasikara mahatoko politika azo ny député Fenora Lambomanana aka fitondrana izy io le système efa mandeha daholo amin'izao fotoana zao ny hoe fanakaloza-kevitra hoe tena fanorenany fotony ty fa tena tsy lasy ty ao na fahitanao an'izay marina tokoa azavaina amin'ny tsara mihitsy satria raha fanontaniana tena miverimberina sy apetraka ireo mpikatroka isantsokazany hoe ahoana no ataontsika amin'ity ACC petrapetraka fotsiny CENI petrapetraka fotsiny ity any mandeha ny fifanakaloza-kevitra any satria raha ny mpikatroka aloha de tsy d'accord mihitsy izy hoe raha izao fandehan-draharaha zao dia mitovy ny eo ny any eo de efa vonona hoe mila
mila ilay sosikevitra narosany président Ravalomanana hoe aleo aloha isy ny fianambe nasionaly zay vao hiditra am'izany fivitianana zany tsika fa raha mbola ny ohatrany tamin'ny teo aloha ihany no andeha eo dia mitovy amin'ny tsy misy ihany ny zavatra ho ataontsika eto fa de ny teo ihany ny teo ka de ny mpikatroka rehetra moa efa miombon-kevitra hoe ny tsika de zay koa mandeha any ilaina fiaonambe nasionaly fikaonan-doha nasionaly de ao tsika manapaka hoe inona ny zavatra tokony iaraha midinika tsy io tsy ho an'ny antokotiako Madagasikara irery ihany ingeny no efa mahitany hoe tsy mety io firafitra ny seni na ny fomba hitondrana fifidianana eto amintsika mihitsy efa manahirana samy hitatsika daholo ny disadisanisy teo ary efa hitatsika ny zavatra nampiseho ny Filoha Ravalomanana tamin'ny 2024 reny nanetry teny izy satria mba tsy siny korotana mba ny alana tanaty korotana fa amin'ity fotoan'ity kosa efa mpikatroka mihitsy ray manontolo nefa tsy manaiky hoe okizay ilay fandeferana président fa alaotsika mitady hevitra mihitsy hoe aiza no ahitanany hoe tena anarenana andreo lesoka aloha zay vao irosona amin'izany fividianana tena izy sekeny rehetra zany. Mara zay akoatr'izay moa zany ny sehatra raisam-pirenena ihany koa manara-maso an'izy io fa ny raisam-pirenena ihany koa zao raha mifantara tsy hoe ndeha anatosaka vola nefa zavatra amin'ny fifidianana zany nefa zavatra hoe tsisy fiovana fa raha ohatra ny tany aloha ihany tsisy andeha andany vola amin'izany fa de ilay izay fiaonambe pirenena izay resaka redynamisation ihany maro ny tanora député feno Rahalambomanana ianao ihany koa mbola ao anatin'ny fahatanyrana dia ahoana lay tena hoe ao anatin'ny fameloma maso fa le fanaingana ny tanora tiako Madagasikara amin'le fiatrehana ny raharam-pirenena eo anivon'ny tim ny eo amin'ny redynamisation zay indrindra mbola ao anatin'ireo dynamisation ihany satria ao anatin'io no fampidirana ireo olona te hiditra ao anatiny atoka zay fanatsidiko tetsy aloha hoe ireo olona vaovao te hiditra ao anatin'ny antoka ary akoatran'ny efa ao ary eto de misotra an'ireo olona maro izy miditra ao anatin'ny antoko ary tena velo mpanantenana mihitsy ny tena moa mahita ireo tanora vaovao izay manamafy orina indray ny antokotiako Madagasikara amin'izao fotoana izao ary zay no mampavelo mpanantenana hoe mbola misy ihany ilay resy lahatra amin'ity antoko tiako Madagasikara ity ary zay mampandrisika ny tena foana hoe ny olona resy lahatra amin'ny antokotiako Madagasikara de zay le hoe conviction ny atao amin'ny antokotiako Madagasikara dia ny fodi-kevitra no hitaritana tambazana zao zay indrindra satria ny antokotiako Madagasikara ny tsy amin'ny fitondrany tsy manana zavatra ho atolotra na manana zavatra ho tambazana amin'izao fotoana izao fa teneniko anao fa manana olona izany antokotiako Madagasikara zany zay ny mahatonga ny redynamisation ity ary tena mandeha ireo mpikambana mandresy lahatra any anaty elakelan-trano any ary tena isorana betsaka eto ireo namana zay tena mandeha manao an'izany asa zany tena ataony ampitiavana tena hoe tsisy tambiny tena tsisy tamba fa tena hoe tiako Madagasikara de tena hoe manolo teny izy hoe anao an'izay asa zay ary zay moa nefa nampianarin'ny Filoha Ravalomanana hoe ny tsika dia ny conviction zay ary ny olona ny arena ny antokotiako Madagasikara ary io no ialonan'ny hafa hoe ny anareo tim zany de tena hoe hafa tsy ho vohozongozona mihitsy lay mahatoko rehefa tim de tena tim satria efa toko voasedra ihany koa ary manana foto-kevitra voasedra sady manana foto-kevitra ary manana mpitarika ihany koa mahay sy manana ny maizy azy manao raha fandaram-potoana maro samihafa io moa zany efa vidy zay ny fitetezana ny 430 vokotany raha pitso ny sabotsy raha fakapitso dia misy fiaonambe izay atao ery amin'ny QGB lera ho an'ny boriboritany fahatelo manokana aloha io izay anasana ny mpikatroka rehetra na ny taloha na ny vaovao ho avy amin'ny 7 maraina izy io mba aotsika no mandinidinika izay zavatra hita nandritran'izay fionana tamin'ny 430 vokotany
ao tsika mifandinika indray ny toyan'ny redynamisation manaraka. Dia irarina ny afitany zany fotoan-dehibe amin'ny sabotsy zany atsy amin'ny musée Belera zany ho an'ny tiako Madagasikara boriboritany fahatelo fa ararotiko maheto ny député feno Rahalambo Manana satria anio zany le hoe présentation loi de finance eny lapany Tsimbazaza tsy tazomelana anao fa anao mbola andeha hoany rehefa aveo fa ny teny ambara fotsiny ahoana mety fahitan'ny député feno Rahalambo Manana amin'ny akapobeny fotsiny an'izy io raha efireniny zavatra nitranga aloha tam'le teo zany de misy grevy atsy mitako vola atsy sy ny sisy de manontany ny olona hodry fa ngatsy efa any anatin'ny loi de finance no ahoana sy ny sisa dia misy ny tsikera izay mentefany amin'ny exécutif nareo zany zao am'le hoe fahefana mpanao lalàna io indray ny loi de finance initial mihitsy ahoana ny mety fandehany. Marina tokoa androany no présentation an'izy io amin'ny assemblée nationale za moa namaky diagonale fotsiny satria voahazo mihitsy izy io izay tenen'ny mpitondra fanjakana hoe otratra ny 5, c'est-à-dire que exactement izy teo za hitanareo ao ny sady za hoe hitanareo ao ny hoe atraiza ny tsikera omenay solombavam-bahoaka fa de amaky an'io tokoa zay ieno aloha zay de eto fampitsara eto zany tsika hoe makaiza fa raha fijeriko azy aloha anahirana ny raha hoanay mpitsikera vaty amin'ny fanoerana satria miaingy any amin'ny moins 7 tonga de mitivitra any amin'ny 5 asa tena mahay magie tsy haiko aloha no magicien zareo ao fa de raha za aloha ny sceptique. Ya zay aloha no nitenenindrareo zany hoe lasa miabo indray lasa plus le tombony arikarena zao le izy ary amin'ny moins 7 ery de nany manampaizana vahiny ara gaga hoe tena ahoana marina zany fa de io moa zany tsika mahita azy amaraparanantsika azy député feno Rahalambo Manana satria ianao zany mbola andeha hamonjy fivorina teny indray mbava fotsiny hoe ahoana ny fahitanao an'ity resaka hoe omena vahiny asika omena vahiny arika resaka privatisation resaka an'izao ka hoe conseil financier avy any velany etsy an-daniny nefa hoe ahoana ny resaka patrimoine ny souveraineté nationale sy ny sisa zany zao any tena hoe lasa resa be eny anivon'ny fiarahamonina eny ary fanontaniana apetraky ny olom-pirenena hoe ahoana mariny ty sika malagasy tia manoloana n'izay toe-javatra zay to any amin'ny zavatra tsy tokony kitihana any amin'ny zavatra tokony ho kitihana hoe tokony homena sakafo ny malagasy ho hoaniny tsy de hita zay fandehany fa io malagasy mbola maintso ny ranon'angivo ny tsinainozy ny any ambanivohitra any ny kafe tapany sy ny mofo gasy anankiroa no hoanina rehefa amin'ny atoandro amin'ny akamarony ny piasa isan'andro ary amin'ny resaka tseritseretina ry no hiazaka zany le fitondrana. Eto de tena te hisitona ny sain'ny mpandraraha malagasy mihitsy ny rina te hisitona ny sain'ny mpandraraha malagasy satria malagasy ny tena ny fandrarana itsika malagasy matahotra loatra mandraraha de any ka lasan'ny vahiny daholy ny zavatra rehetrarehetra eto amin'ny toerana tsika malagasy mihitsy matahotra de lasa anjakany vahiny ny fandrarahana rehetra tsika koa na eo amin'ny lafiny le fanjakana mihitsy no tsy manosika ny malagasy tena malagasy mitovy aminy mety raha misy ny mpandraraha malagasy mieno an'izao resadresantsika zao raha misy malagasy vahiny makany amin'ireny banque reny mangataka ohatra izy hoe findramam-bola ohatra fotsiny omeko tena tsoriko anao fa ny chance an'le vahiny tena hoe 90% fa nen'le gasy 10% fotsiny zava-misy zany tena zava-misy zany teneniko anao zany tokony iraisaintsika malagasy tokony apetratsika malagasy le hoe tsika tsy hoe tsy mahay fa manana fahaiza-manao tsika ary tokony apetratsika malagasy tsika koa le hoe professionnalisme amin'ny malagasy tsika io satria lasa le vahiny
eritreretin'ny olona hoe tsika malagasy mihitsy no fampihinana toerana eto foana isaky ny manao zavatra ararotin'ny ireo ararotin'ny olona ka andaotsika malagasy re mba ay fanoana ay fandray tanana amin'ny resaka fandrarana fa raha mbola io toetsatsika amin'ny fampihinana lava io a dia mbola ataon'ny olona ohatr'izao foana tsika aza mieritreritra tsika fa raha mbola na iova filoha impireto raha tsy mbola tsika samy mpandrara aloha no mahay fanoana tsika mpandrara malagasy ny tenenka dia mbola ohatr'izao foana na iza mpitondra eo na iza hitondra eo zay tenikely zay fotsiny mila fatokava-tsaina samy tsika malagasy aloha tsy teny kely zay député Feno Ralamana fa tena teny lehibe mihitsy satria hoe mila mirahina ny mpandrara tokoa moa zany dia moteur eo amin'ny fampandehanana ny toe-karem-pirenena ny mpandrara malagasy izany fa raha hiatehitra amin'ny any ivelany sika ny any ivelany raha ny tokony izy tokony hoe manampy arak'izay filantsika fa itsika ny tompony zao zany tsika lasa tadsy tompony tsony tsika député Feno maro inona moa raha ny orinasa vaventy eto a Madagasikara tsy haiko tena ohatrany raha ny akavitsiana tena noreto ratsan-tanako reto angambany efa tena vitsy de vitsy sisany tena ana malagasy ny lehibe moa rehefa ny tena ngeza indrindra efa vonon'ny inona fanjakana malagasy any mamotika ny orinasa mba anisan'ny lehibe teto Madagasikara zay le hoe tsika malagasy any mamotika malagasy takazy ya eny ary etsika mamarana azy ary satria moa ianao mbola monjy fivoriana dia inona no atao hoe afatra tiany député Feno Lambomanana hoan'ny mpanaraka atsika hoan'ny mpitondra hoan'ny tiako Madagasikara hoan'ny 3e arrondissement sy ny olom-pirenena rehetra ny tiako tenenina aloha dia afatra miantefa ho an'ny vahoaka malagasy tsirairay mihitsy ny hoe tsika tsirairay mihitsy no mila tonga sainy tsika vahoaka malagasy mbola averiko foana ty efa nyteneniko teto tamizahako teto amin'ny herinandro hoe tsika vahoaka mihitsy no mila tonga saina hoa hoe inona ny tokony ataoko zahako vahoaka malagasy ty aloha amin'izao zavatra misy eto amin'ny firenena izao tsy miandry anizy tsy miandry mpitondra tsy miandry mpanohatra fa ianao aloha no mandinika hoe inona mihitsy aloha no ataoko satria tena raha izao zava-mitrango zao a tena ifampihinana eto tsika raha misy tena fampihinana eto tsika efa raha ny zava-mitrango eny amin'ny fiarahamonina eny a tena taloha raha ohatra ka tsy misy sira ao amin'ny tokantrano anankiray mifandondona fa misy sira avy ao any aminao dia mifamme sira tsika raha ny fahendrena malagasy zao raha misy mifandondona zany tena zay arak'izay teneninao zany zay fahendrena malagasy zay tena adiny tanteraka amin'izao fotoan'izao ary asa roviana vao hiverina indray zay fahendrentsika malagasy sy fitiavana samytsika malagasy zay ary indrindraindrindra dia hoe aokotsika mba alohatsika fa samy fampieno tsika samy malagasy fa tsy ny vahiny akory ny andeheno atsika malagasy eto fa tsika samytsika ihany zay angamba ny tena teny tiako ampitaina eny ary zava-dehibe zay nambarany député Feno Ralambomana zay ary dia anjaratsika no misaintsaina ny zavatra no teneniny teo izy moa tsy hevina ihany fa solombavamboaka Madagasikara voafita tamin'ny alalan'ny tiako Madagasikara tao amin'ny boriboritany fahatelo izany dia misaotra anao Andriamatoa solombavamboaka nanaiky sehatra teto amin'ny Miara Manonja misaotra tsika piaino ary misaotra tamin'ny nandro ny fandraisana teto amin'ny Miara Manonja androany manantena ny fandraisana manaraka indray miraroso atsika rehetra tompoko dia miraraso anao ihany koa toy ihany ny fandarantsika amin'ity indray mitoraka ity oto anatiny izao Miara Manonja izao miainga eto amin'ny MBS sy ny radio Mada izany ity resaka hoe fitiavan-tanindrazany ity moa dia efa averimberina foana izy io averimberina foana satria ohatra ny misy zavatra mahavarindrina antsika nefa mikiko moramora ao ambadimbadika ao amin'izay le hoe
fitiavana ny firenena amin'ny malagasy izay zany rehefa tsy tianao zany ny firenena na hoe apetrapetraka ao any araka ny teny député Fenitra Lambamanana teo de ny hafa am'izay anao maka ny sehatra ny hafa am'izay anao manao ny zay zavatra tokony ataony pray tandrazana zany ka dia ambavahomana apometrehitra efa eto faniry Razafy Manantany anoy ny fandarantsika omenanao ndray raha sehatra faniry eny ary tena mazava tsara ny fanazavana nentin'ny député Feno Ralambomanana teo mikasika ny boriboritany fahatelo rina ary dia harabaina aloha zany boriboritany fahatelo zany satria tsy mora ny miasika an'izany hoe fokotany efatra amin'ny telopolo zany de nahavita izany ny boriboritany fahatelo ary hiatrika n'ilay fihaonana lehibe amin'ny QG Belair zany ho an'ny boriboritany faefatra mbola omeko koa ny programme ao anatin'ny redynamisation zany satria misy programme ho an'ny Anosy be Anosy Zato voalohany sy faharoa ho an'ny Ambohibarikely de misy an'izay programme na redynamisation zay de horesako amintsika eo rehefa aveo mba hiomanantsika zany fa hidirantsika am'izay ny loha hevitra samy hafa satria ity raharaha ty koa raharaha enjana be misy nge ty raharaha eto amin'ny firenena ity fa tsy hita moa zany izy ty fa ifanome vaovao tsika raindray manko mahatonga ohatra mitsika kely io de le fomba famononafo n'le fanjakana zany de mampime mihitsy le izy ndraindray ary tsy vita amin'ny mampime fa mihevitra zany le fitondram-panjakana hoe tsisy olona say etsika tsisy olona say teny ao anatin'izao hoe trangan-javatra tena mamoetra ataony fitondram-panjakana izao de nefa mijoro miteny ny vahoaka zany de miteny mipiasa miteny zay rehetra voakasika de sahirana ihany rehefa misy an'izay resaka lehibe zay no resahantsika eto de ty parka Tsimbazaza ty no resahantsika zany satria moa zany ny vaovao de ny paritaka hatramin'ny omaly zay vaovao zay de rehefa miparitaka ny vaovao de mariny tsy mariny tsy mariny sinsisy de izay no ambaratsika zany ao anatin'ny ty fandarantsika ty ka anomboatsika azy zany vakiko manokana amintsika mihitsy ny fanambarana avy amin'ny collège des chercheurs enseignants du parc botanique et zoologique de Tsimbazaza zany na fiondronan'ireo mpampianatra pikaroka mpampianatra eo anivon'ny parc botanika sy zoologika Tsimbazaza zany de izay zany no anomboana azy aloha de mitohy am'izay tsika satria izy ty zany vaovao miparitaka tamin'ny tambajotra sosialy de niandro zany tsika hoe izy ty ve honohonom-baovao sa tena fivoaram-baovao sa vaovao inina elo fotsiny hanodinan-javatra de vakitsika aloha zany ity fanambarana zay omaly nataony ny tao anivon'ny collège des chercheurs enseignants du parc botanique et zoologique de Tsimbazaza ty zao le izy fanambarana izay pikaroka mpampianatra mivondrona ato amin'ny collège des chercheurs enseignants du parc botanique et zoologique de Tsimbazaza dia mampatsiahy fa ny sahan'ny Tsimbazaza dia ivo toeram-pikaroana entre parenthèses décret 93-162 du 18 septembre tamin'ny 1993 zay zany sa-pikaroana ozy sa Tsimbazaza de ivo toeram-pikaroana araky io décret nytenen'io dia 93-162 du 18 septembre 1993 izay miantoka fiandriana pirenena arovanato ny sotoavina ara-tsiansa ara-tantara ara-kolotsaina ary vakoka isan-karazany izany dia ahafantarana ny Madagasikara eto amin'ny toerana sy manerina izao tontolo izao toerana ihany koa ahafahana miala sasatra sy manabe ireo mpianatra sy mpikaroka avy eto amin'ny toerana sy maneran-tany ny parc botanique et zoologique de Tsimbazaza izao no voakasika fa mety ho voakasika koa ireo centre hafa ao aoriana satria ny PB
ZT na parc botanique et zoologique Tsimbazaza no niandohan'ny centre rehetra. Arak'izany dia tsipika voalohany premier tiré toerinay marindrano ny fikasana hanome ny fitantanana ny PBZT ho an'ny mpandraraha vahiny groupe action mandritry ny 30 taona amin'ny alalan'ny procédure de gré à gré. Tsipika faharoa raisinay ho endrika fivarotana tanindrazana izany fikasana izany. Tsipika fahatelo miantso ny mpikaroka mpampianatra sy ny mpampianatra mpikaroka rehetra miantso ny mpiray tanindrazana mba hanohitra izany. Masina ny tanindrazana. Zay ny fanambarany reo collège des chercheurs enseignants zany amin'ny parc botanique et zoologique ny Tsimbazaza omaly fa 7 ny volana novambra zany Lina Rabe Mananjara zay nivakitsika teo zay. Dia zay zany nitondrana ty vaovao zay resahantsika ity. De omaly amo zany tsika rina na eno izy ny teo ny ministera zany satria ny ministera hoa zay niresahantsika omaly hoe iza moa no mendraikitra an'io de efa niresahantsika na mepista kely tsika omaly ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa zany no ministère de tutelle zany anty parc botanique et zoologique ny Tsimbazaza ity zany. Zany hoe départementa ao anatin'io sahandrareo io zany ity parc Tsimbazaza ity zany. De mazava ny fanambarany ny collège des chercheurs enseignants teo mikasika an'le hoe misy asa maro be atao ao anatin'io parc Tsimbazaza io zany. De ny teo nivo ministère zany miresaka hoe fanodina andresaka zany fa tsy misy an'izany ary tsisy fikasana an'izany fa manohy ny fikarakarana, manohy ny famatsiana am'izay zavatra tokony ho atao ny eo anivon'ny ministera zany am'izay resaka nresahany zay zany. De ity moa zany fatatsika tsara fa lay départementa ray ity koa départementa be problème be mihitsiny satria voatsela akory zay nanana olana ny mpampianatra mpikaroka mivondrony eo anivon'ny CSS zay manerina faritany io zany na ihany koa reo fampianarana ambony taky ny IST sy reo personnel ihany koa amin'ny manao ny administration technique zany eo anivony zay fampianarana ambony zay na reo mpandraraha zany de nanana olana ihany koa reo mpianatra. De zao koa zao tsika mareo siosion-dresaka fa mbola manao ny confirmation tsika zany ny vaovao rehetra fa to misy olana ihany koa eny anivon'ny université any am'izao fotoana zao mainga avy am'ireo mpianatra zany am'izao zay tsika miteny izao zany misy adevitra mandeha tahaka izany ihany fa mbola miandry ny recoupement ny information samihafa moa zany tsika hoe inona tsara le zava-misy manahirana andreo mpianatra eo. Iny aloha ataontsika close kely aty ambadika iny fa ity resaka parc Tsimbazaza ty rina no hiavin'ny adevitsika amin'ny rahalahy am'izao maraina zao. Zany hoe lay vaovao nivoaka tamin'ny tambajotra social zany mikasika an'le hoe privatiser ho ny parc Tsimbazaza de ny action groupe zany na groupe action zany zay ny tompo moa mazava ho azy de io mitatana ny Telma io mitatana ny Jovena io manana andraikitra maro be amin'ny fahampanofana an'ireo mila zany manao famatsiana herinaratra amin'ny akamarony eto Madagasikara maro be ny zavatra ataony zany groupe action zany. De taitra ny rehetra hoe fa inona ary ty fa hatramin'ny resaka parc Tsimbazaza ve satria rehefa miresaka parc Tsimbazaza manko mifantatr'olona fotsiny indrindra de hoe ao zany ny kajina an'ireo biby zay arovana sy biby mampiavaka ny Madagasikara. Rehefa miresaka biby zany de hoe misy voay ao, misy bibilava ao, misy sokatra ao amanjatony taona, misy nisy rameva tao tamin'ny fotoanandro tsaiky na mbola ao le rameva am'izao fotoana zao. Rameva iny tamina tongavany teto Madagasikara. Dia misy ankeo ny karazana gidro zay mampiavaka Madagasikara, le murien, ny varika, ny ayay maro be zany izy zay tahirizinao am'zany parc Tsimbazaza zany. Ny fahafantarantsika azy de ohatry ny parc hitehirizana an'ireo
biby arovana sy ireo biby zay manana an'izay hoe tena toerany manokana aty Madagasikara zay. Fa akoatran'izay de misy ihany koa ireo zava-maniry zany ny tena mampiavaka Madagasikara moa zany de ty orchidée ty manana karazany aman'arivo na manaliny orchidée i Madagasikara. De zay orchidée zay ohatra satria zany anisan'ny tsaroko satria mpivezivezy taona tena tamin'ny fotoan'andro zany de anisany ampahafantarina fa maro zany santionany fotsiny zany resahako zany fa rehefa mivoaka ohatran'izao le fanambarany ny reo fivondronan'ireo mpikaroka mpampianatra mpikaroka ao amparika botanika et zoologique de Tsimbazaza de mahafantatra zavatra maro be tsika rino anatin'izay niresahan'izy ireo zay hoe tena fitehirizan-javatra maro fikarohana ambony be sy avoleta ifamezivezen'ny olona maneran-tany sy mpampianatra sy mpianatra ao anatin'izany misy fikajina an'ireo mampiavaka a Madagasikara de ny fonosiny izy ireo mazava tsara mihitsy hoe miendrika fiandriana pirenena io parka lehibe io zay zany tena kapitala be mihitsy ao anatin'izao zavatra niresahan'izy ireo ka raha zay resaka fiandriana pirenena zay de miendrika ho famadihana tandrazana zany iverenako jerevana kely mihitsy le izy mba hahafana mandamina am'izay vetivety faly misy sary any ho envoyeko any amin'ny faly vetivetika fotsiny ho envoyeko kely any amin'ny technicien atsika satria efa azoko tsika ato ny sary ny grevy tsy Tsimbazaza zany am'izao fotoana zao tsika koa tsy mba tary zany amin'ny vaovao dia ho envoyeko vetivetika mba ho fantatsika ho hitatsika zay ampijery ny Miara Manonja zany ho envoyeko vetivetika any amin'ny faly zay na zay zany de ho alefa amitsika anatin'ny adefitra satria mandeha zany ny fiatsoana mpanao gazety sy zay fitokonana ataon'ny mpiasa eny amin'ny evon'ny parka Tsimbazaza izay zao maraina mandritra n'izao resahantsika izao zany resahantsika rehetrarehetra izany dia ho alefa ny namana teknisiantsika zany eto amin'ny fahitalavitra ahitantsika an'le hoe maninona no mitokona ireo mpiasa ireo zany satria mahafantajavatra izy tsy marina zany le ten'le ministra Omaly zany efa lasany aminao any le izy mikasika indrindra an'lay hoe tsisy an'izany resaka zany fa resaka inina hely diversion fotsiny zany resaka zany nisy fitantanana tsinety sy ny sisa atao anatin'ny parka Tsimbazaza zany tena adevitra sy ny karazana de miteny mpiasa zany am'izao fotoana zao de ao anatiny zay miteny mpiasa zay zany dia manao ny fitokonana izy zany raha toka voaray le sary dia ovakitsika izy rehefa aveo ho an'ny namana teknisiana fa iverenako ty adevitra ty ny amin'ny hoe ny parka Tsimbazaza araka ny nambaran'ireo mpampianatra mpikaroka de hoe miantoka ny fiandriana pirenena souveraineté nationale de ao anatin'izany le hoe arovanao ny sotoavina ara-tsiansa rehefa miteny ara-tsiansa itsika de misy fikaroanao ao anatin'izany rehetrarehetra izany de ao ihany koa le hoe ara-tantara sotoavina ara-tsiansa ara-tantara ara-kolotsaina zay zany ao anatin'izay ary vakoka isan-karazany zava-dehibe zany averintsika kely efa vonina io zany hitantsika amin'ny sary io ny grevy na fitokonana manoloana ny parka Tsimbazaza zany ataon'ireo mpiasa zany ao amin'izany toerana izany zany misoratra amidy ny parka Tsimbazaza amidy égale tandrazana amidy de eo koa misoratra hoe parka Tsimbazaza tsy amidy amin'ny karana action groupe mazava be mihitsy zany de io amin'ny vavady io araka ny efa hitantsika amin'ny sary zao zany io zany lay fitokonana zay ataon'ny mpiasa eny anivon'ny parka Tsimbazaza am'izao fotoana zao kapitala be ty resaka zay ho resahantsika ty indrindra ao anaty parka Tsimbazaza tsy amidy amin'ny karana ty de ao anatin'izay misy an'le entre parenthèse de hoe action groupe zany de iverenantsika am'izay le izy rina am'lay zavatra misaotra ny namana teknisiana sy ny mpapita ny vaovaontsika zany zay any atoerana am'izao fotoana izao de resantsika am'izay ty rina satria ty anisan'ny tena ao anatiny voka-pikaroana ho resahany rina mihitsiny zany fa nadadina moa zany fa miresaka amin'izy voka-pikaroa anatiny amin'ny hoe fiandrianam-pirenena de arovanao anatiny zany sotoavana ara-tsiansa ny sotoavana ara-tantara ny sotoavana ara-kolotsaina ary ny vakoka isan-karazana
zay zany ao anatin'ny fanambarana ilay vondrony ilay mpampianatra mpikaroka mpampianatra ao amin'ny parka botanika e zoolozika tsy mba zaza izany de resahan'izy ireo ao anatin'izay le fifamezivezena sy ahafahana zany miala sasatra sy manabe reo mpianatra sy mpikaroka avy etatoerana sy maneran-tany zany dia resahany eto ambany am'izay ty tena ngeza be eo aloha le resaka hoe marché de gré à gré rina zany satria misy karazany rolo mifatatr'olona rehefa mamy an'le marché de eo le hoe appel d'offre mazava zany le misokatra iny zany amin'ny resaka marché public zany la tsy nambary-panjakana de misy ny appel d'offre mazava fa misy koa le hoe de gré à gré zany de ity moa zany matony tenen'ireo mpampianatra lehibe reo hoe procédure ana de gré à gré na hoe fomba tamin'ny nanomezana azy de gré à gré no procédure andraisina tam'ity fa tsy mahay appel d'offre zany araka le mahazatra zany de misy dikany koa mato voasoratra ato zany fa ity ny tena ngeza be ao anatin'izay adevitra faharoa zay fa tsy hoe tsy ngeza be io resany io fa mifampiankina tam'le hoe misy endrika fiandriana-pirenena ity resaka ity de hoe raisinay hoendrika fivarotana tandrazana izany fikasany zany izany fivarotana tandrazany zany de resahany lalam-panorenana na rina fa haute trahison zany zay ny lalam-panorenana am'resaka an'izany ary rehefa miresaka fiarovana ny tena hoe fiandrianam-pirenena dia ny filoham-pirenena no miandraikitra voalohany am'izany resaka zay resantsika izany satria tena miaro an'izany resaka fiandrianana zany no andraikitra lehibeany miaro an'izany firaisam-pirenena zany ny andraikitra lehibe an'izany filoha zany ka raha raisana zany izy de nambarany zareo ny amin'ny hoe tena zay hitantsika amin'ny sary io de hoe fivarotana tandrazana zao zavatra ao satria maninona tokoa moa de zao ny sotoavina ara-tsiansa ny sotoavina ara-tantara ny sotoavina ara-kolotsaina ary ny vakoka no voatahiry ao anatin'izany de rehefa miresaka vakotsika rina de inona ny ao an-tsaintsika avy atrandray le colisée efa nsombaina izy menakavy efa tsy menatra mihitsy na nisy colisée tao androva de efa miteneny rehetra hoe tsy mety io de mbola pingapinga ihany aty am'le resaka parka tsy mba zaza de eo zany inona indray ny ambaran'le fanjakany misy indray sa tsy misy io resaka io zany zay zany no zavatra mba tsara ho fantatry ny rehetra ao anatin'izao adevitra rehetra zao de mijoro mpiasa ary rehefa mijoro mpiasa dia sary-piaro ary tena anaovana tena grand bravo mihitsy félicitation amin'ny hoe fijoroana ohatran'izao satria tsy voasamba ny karana amin'ny manjakazaka eto Madagasikara sy ny sinoa ary vo tamin'ny herinandro teo tsika rina sa tamin'ny fiandohan'ny herinandro io wy vo tamin'ny latsinainy no nitabataba reo vahoaka etsy amin'le makinamena hoe lasan'izany orinasa velainde zany ny tany 23 hectare eny am'le makinamena zay mahazo any ambody sy arivo aty akaikina Ambatolampy tsy mahafoty zany de mivoaka makany lazaina ihany ko de mady any anosy arivo eo akaiky eo de misy any Ambotry ny Manga dia aty Anamena mahazo any verikely le tanàna fa tadidiko ihany izy rehefa aveo 23 hectare fa santiona ny kely zay fa efa nyteny professeur James Ratsima ihany ko hoe tany amin'ny faritra avalatra tany Sofia tany ko de nisy karana ihany ko nandripaka koa tany tsy resaka xénophobie ty resantsika ty fa vaovao ty angonitsika ty tsy resaka xénophobe misy ty azafady indrindra tompoko fa tena vaovao ty resantsika ty information ty zaraitsika ty de zay mahatonga atsika an'le hoe inona ny ao andraikitry ny fanjakana ao anatin'izao dia ny fantatra zany de hoe misy taratasy nge nalefa ny teo anivon'ny ministera zany ony zay manome baiko ho an'ny vahiny am'izany parka zany zay zany vaovao fantatsika zany raha ny vaovao eny atoerana fa mbola ivoaka moa zay resaka zay satria ambaran'ireo mpiasa hoe tsy miteny tsy misy profo ry zareo ao anatin'izany vaovao rehetrarehetra zany de ino ny proveny zareo io na ny profo iny zareo tamin'ny sorabavety sy ny fitokonany zany ary indrindrandrindra ny fanambarana zay navoaka ny mpampianatra mpikaroka mpampianatra Riana Rabe Mananjara de zany ange tena fanairana ny rehetra mihitsy hoe tsy ny eto Antananarivo ihany tsy mipiasa ao tsy mazaza ihany tsy mpampianatra mpikaroka ihany no tokony ho taitra am'izany fa aizy ianao vahoaka malagasy satria ny fiandriananao no potika ao anatin'izao situation zao
de io araisitsika rina rahabe mananjara le intention na le fikasany fitondram-panjakana tamin'ny resaka doanina sy resaka etra hoe misy cabinet d'étude manao audit any de fantatry ny mpiasa le izy fantatry ny teo anivon'ny Saint-Pidou hoe ho privatiser ny ty de nanaitra ny Saint-Pidou hoe tsy mety zao fa ahoana koa zao zavatra zao de nanao grève ry zareo de nalefatsika teto ny sarina saminatsiaro zany nanao grève teny Antaninarenina nanao grève Tomasina de sahirakira na le fanjakana de namono hafaingana le ministre hoe tsy misy an'izany fa raha vo tsy nitairin'le syndicat zany le mpiasa le izy satria mirakitra fiandrianana ihany ko zany ao anatina fahefana sy andraikitra régalianiny zany misy souverain international angeza be zany de niemitra le fanjakana na mbola sy de niemitra raha aloha fa somary na angingina fa mbola mandeha mitsikovokovoka any ambadika any zany adevitrany de ity zany mipoka indray le resaka tsimbazaza de raha tsy nitairin'le mpiasa sy le mpampianatra mpikaroka de mody miteny le ministère hoe tsisy an'zany fa resaka diversion zany resahan'zany de io resahan'ny mpiasa io hoe misy le izy ary fantatrainy fisiny de miteny ny mpianatra zany mpiasa ty ambadika hoe tsy amidy amin'ny karana ny parka de misady rese le fanambarana nataon'ny collège de chercheur enseignant zany rinany amin'ny hoe miantso ny mpiray tandrazana mihitsiny ary tena mariny zany izy tsika ary malagasy amina situation ohatra zao izy tsika am'zany rehetrarehetra zany zay zany zavatra angeza be misy information moa asika mbola andrasantsika foana fivoaran'le izy zany satria mireagirany eny anivon'ny ministère zany am'izay mety hoe fanajanonana zany andrasany eo anivon'ny mpiasa izay zany zava-dehibe zay andrasantsika am'izao fotoana zao hoe ireagira ve ao anatin'izao situation zao zany tsy moramora zany satria tena ilainy ny fijoroana hiary-tandrazana ohatran'izao dia ny zavatra apetraka mazava de hoe satria zay no voizina hoe nisy fanodikodonam-bola tao nisy fitantanana tsinety tao de ambaran'ireo mpiasa ao anatin'izany adevitra zany fa raha ohatra ka tsy mety ny fitantanana de ny olona no tokony hosolona fa ny parka tsy tokony omena vahiny ary lozika na fitantanana anie zany raha ohatra ka misy zany de tokony amao zany raha nisy zany entika zavatra kolokolo samy hafa sy ny sisa sy nahapotika ny tao tsimbazaza raha nisy ho isika ary efa adevitra mandeha any zany mba resaka zany zay tsy hidirantsika ny am'zany de hoe soloany olona fa zamidy miparika fa mety misy anton-javatra hafa koa mahatonga an'zany reny mba hatongavana any am'le objectif ihany ko de ny soa anankiray de hoe fa naninona ny groupe action no nomena an'le izy amin'ny alalan'le procédure de gré à gré fa nga koa tsisy malagasy afaka tokony hitanta raha toka mbola izany adevitra zany fa zay le mbola arovan'izy ireo hoe mbola tsy mety ihany ko zany satria tena hany fanjakana io dikan'izany ny fanjakana mira firenena fiandriana pirenena zany misy sotoavana ara-tsiansa sotoavana ara-tantara sotoavana ara-kolotsaina ary misy vakoka arovana ao anatin'zany dikan'izay ny fanjakana zany tsy mahay miara an'le fikaroana ara-tsiansana tsy mahay miaro an'le kolotsaina tsy mahay miaro an'le tantarany tsy mahay miaro an'le vakokany mato misy an'izay fikasana omena an'le action groupe zay de inona foana ary malagasy no mbola andrasana am'ty fitondram-panjakany ty marobe ny adevitra ho resantsika eo anatin'izay fa mino koa fa manakambara mahakasika am'izay teboka lehibe zay rina arabe mananjara zay nanao ny fanadiadina ihany ko zay tsara ho fatatsika am'ty resaka parika tsy mba zaza ity rina tsy hoe mipasoka nefa malama kory fa mazava tsara ny tenin'ny fanirira zafy manantany teo fa io zany zao ny zava-misy resaka hoe parika tsy mba zaza raha ohatra ary ka ndeha ho raisitsika hoe tsy marina zany resaka hoe omena ny vahiny zany ny fitantanany anio sinsia sinsisa raha tsy marina zany inona raha ny marina momba an'io parika tsy mba zaza io fa ny zava-misy aloha zao de efa migrevy ny mpiasa ao efa mampiakapeo ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny vahoaka malagasy efa tena hoe tena
miady saina amin'io resaka parka Tsimbazaza io, oka mantsy tsy adintsika mianakavy fa anisan'ny makarary ny malagasy izany resaka hoe parka Tsimbazaza zany. Misy fiteny hoe ho any Tsimbazaza de hoe ndeha hijery gidro sy fanga io vitan'izany fotsiny, tsy vitan'izany io fa lay finosiny lay parka Tsimbazaza misy no tena hoe voakitikitika ao anatin'izay rehetrarehetra. Inona no tiana ho tenenina? Ny zavatra tsapa zany zao dia raha ny anivon'ny fanjakana dia tsy mangarahara ny fahitany ny vahoaka malagasy alay resaka. Ndeo atao hoe raha mitendry zareo fanjakana zany hoe tsy marina ane zany fitenenina hoe mena vahiny sy any zany fitatana, de ho isika hoe inona ara marina dikan'le hoe inona ny marina de hoe avoay ara ny mangarahary, io foana ny tena mampanahirana eto amin'ny firenena, ny tsy fampiny ny mangarahara sy mazava. Raha tsy azo ny sasany de ataontsika amin'ny teny frantsay hoe transparence, ary io de fa raha hoe fiarah-miasa amin'ny any velany de teneniny fikamban'ny resam-pirenena foana hoe miankinan zavatra be dehibe any antsoina hoe transparence. Rehefa tsy misy io de miteraka an'ity miteraka an'ity miteraka an'ity de lasa olana agoavana lay izy ka. Io zany ny zavatra hita de hoe le transparence na le fangararana ao anatin'le resaka parka Tsimbazaza amin'ity resaka ity dia tsy mazava mihitsy amin'izao fotoana zao, ary tsy tafapaka any amin'ny olom-pirenena fa raha ny zava-misy aloha zany zao de hoe io fa hoe mitokona ireo mpiasa eo anivon'ny parka Tsimbazaza izany. Zavatra azo tenena koa de ny hoe matoa misy ny fitokonana, matoa mivoaka izany resaka izany de misy antony ao. Zay le antsoina mpanao gazety hoe misy source ao, misy source d'information ao, misy antony fa tsisy an'izany hoe tonga de andehandeha fotsiny ho azy amin'izany. Dia zao zany zao lasa mandeha ny fikarohana isan-karazany sy ny fikaroham-baovao. Mpanao gazety ny MBS moa de vao maraina zalahy de fa lasa any manao ny couverture médiatique sy mitrandraka ny vaovao momba an'io, satria mila mahafantatra an'izany zany ny malagasy. Ka dia efa tenenina foana hoe raha vao zavatra kobokobonina, raha vao atao hoe any amin'ny naninaniny le any naninaniny misy dikany be dehibe de indrindra vao mainka manosika ny be sy maro te ahafantatra hoe fa inona ny ao ambadik'io zavatra io. Ny somary verenantsika lavidavitra kely aloha zany ty resaka hoe Tsimbazaza ity nitenen'ny faniry teo tamin'ny taona 527 no nanomboka hoe nisy zany io parka zoologika parka botanika zoologika ny Tsimbazaza io tamin'ny taona 1925. Mbola tao anatin'ny fanjanahantanytsika tamin'izany ny zanahan'ny frantsay, ary ny gouverneur général tamin'izany zany hoe ny mpitatana de malagasy tamin'izany fotoana zany ny frantsay zay napetraka teto de Marcel Olivier. Zay tsara ho fantatsika tsara mihitsy aloha zay, zany hoe tamin'ny vanim-potoana ny fanjanahantany zany izy io no nanomboka an'izy zany hoe parka botanika zoologika ny Tsimbazaza zany. De nandeha ny fotoana niverina ny fahaleovantena taty amin'ny 1900 de nisy mpitondra malagasy ny fandimby teo. Nyainga teo amin'ny dadabe Philibert Tsirarana zany de nisy fandimby nisy tetesamita de nandeha de raha tsy teny afa-tsy ny amiral Didier Ratsiraksika dia nandeha de professeur président Zafy Albert, président Marc Ravalomanana, président Herra Jonarmampianina tateo aorinan'ny tetesamita sy ny sisa de Iany Rajoelina amin'izao fotoana izao. Fa nandritra an'izay mpitondra ny fanesy zay nyainga tany amin'ny Marcel Olivier, gouverneur général teto Madagasikara tamin'ny fanjanahantany, raha io hoe 1925 io ny resahana ka hatraty amin'ny fitondrany président Herra Jonarmampianina zany dia tsy nisy fitondrana teto na iray ary na hatramin'ny-panjanahantany ary ka hoe sankidikitika an'io resaka parka Tsimbazaza io zany. Tsy nisy, mbola tsy naheno mihitsika hoe zao ny fampivoarana raha no natao ary ireo mpikaroka ireo dia mandeha mitety amin'ny Madagasikara mihitsy, tena hoe lany mondry kely mitady hoe inona ireo zava-maniry sy ny biby zay atao hoe atahorana ohatra ny tsy hampisy azy intsony, dia
mandeha ny fikarohana dia hoentina makao Tsimbazaza zao zany de mba hitany taranaka teoriana ve misy an'zany ve misy an'zany zay aloha tamin'ny mbola kely faly ery rehefa hoentin'ny ny fianakaviana mandeha makao amin'ny Tsimbazaza io mijery ary tena hoe mampisokatra ny saina mihitsy ny fakanesana ao amin'izany Tsimbazaza zany na ny resaka biby io na ny resaka zavamaniry io mbola misy ihany koa ny resaka inona koa izy teo ny vivarium sy le misy karazana bibilava ny tanalahy sobakaka ny sahona ao daholo zany mampiavaka ny malagasy ny resaka tolam-biby sy ny sisa ny kary sy ny fosa hita ao daholo zany rehetrarehetra zany ary manampy amin'ny resaka tontolon'ny fampianarana ka inona moa zany ny tinambara de tsotra fotsiny hoe misy ny sehatra tsy tokony hitikidirany vahiny mihitsy na firenena izy io na firenena izy raha misy ve tompoka any Frantsa ohatra satria io no tena mba fantatsika hoe resaka hoe vakoka ny frantsay na hoe resaka hoe patrimoine zay fahaizantsika azy miteny azy any any frantsay de ndeha hiantso ve izy hoe olona tia Madagasikara ndeha hitantanan'io kratsininy izy satria iny no mampiseho ny maha izy azy an'ilay firenena resaka souveraineté sy resaka ohatrany reny zany tsy tokony ampidipidirana vahiny zany fa tsy mijanona fotsiny hoe resaka eo ny resaka fitantanana fa le mahaenao anao mihitsy le mahasina mahafirenenanao asina mahamalagasy anao mihitsy iny zany tsy tokony hitidirany any ivelany ohatran'ny fiainam-pivady io misy ny resaka hoe intimité raharahany sampivady zany tsy misy hitikidirany avy any velany mihitsy zany tsy misy hidirany ivelany tokantrano zany raha tokantrano anankiray de an'le tokantrano na ny sirandoka ataony eo na ny loka tiany atao ao na ninina anazay izy no tompona andraikitra sy tompony tokantrano ny ataotsika fanazavana tsotra kely ohatran'izay le izy fa raha ty amin'ny raha ohatran'ny tonona izy de ohatran'izany keo raha resaka parka Tsimbazaza zany de tena hoe maizy azo amin'ny malagasy zany kinona raha nitikidiran'ny atao hoe vahiny am'zany ny fitondrana zay misy eo no tompona andraikitra amin'ny fampandehanana sy ny fikarakarana an'io raha ohatra zany ka misy ny zavatra tsy mety dia anjaran'izay fitondrana eo no mitady ny vahaolana misy mantsy ny teny any ambadimbadika any ka le paritra ny Tsimbazaza zany zao tao anatin'ny taona vitsivitsy zay efa tsipozipozy de osika hoe mitsipozipozy ahoana ity fitondram-panjakana ity ny zao fa 3 taona ny teo hiditra amin'ny ray volana maherika izy de hiditra amin'ny 2022 isika menakavy ka raha hoe raha nisy zany atao hoe tsy fetezana hoe ny tsipozipozy zay filazantsika azy any ny parka ny Tsimbazaza de tao anatin'ny 3 taona ve de ahita vahaolana ny samy malagasy ny mpitondra eto amin'ny firenena malagasy am'izay resaka hoe parka any Tsimbazaza misy vaovao mivoaka ao misy vaovao mivoaka misy an'izany ohatra zany zao hoe nisy Autriche zany tao zao zany ohatrany hoe tsy fantatra ntsony hoe ahoana ny Autriche mbola misy tsisy tsony ahoana ny momba ny sakafon'ireo biby reo ahoana ny momba ny fitantanana amin'ny ankapobeny de ohatrany tsotsorona fotsiny izy hoe ahirika hoe ka rehefa tsy nety zany ny misy zavatra tsy fetezana eo de aleo zany jery vahaolana de manapa-kevitra de tonga de hoe aleo zany alefa ary amin'ny vahiny ary le izy le fanapa-kevitra amin'io dia afaka anotanitsika zao reo mpiasa ao amin'ny parka ny Tsimbazaza reo mba nakana ny hevitra izy reo ve ny fanapa-kevitra tahaka anytony sa ahoana nofipetrany misy zavatra be dehibe zany lasa mampametra-panontaniana amin'ny le izy mitovy am'resaka Rothschild ihany hoe mpandraraha malagasy nga tsy mahay ninina daholo no hoe tonga de ary amin'ny ary nanina ry anao no hoe maka hoe na hoe de hoe conseiller financière de tam'ireny moa nylazaina hoe zareo ne tsy miditra amin'ny souveraineté fa tsy mpanapa-kevitra nery zareo fa mpanoro hevitra fotsiny ka nga tsy afaka kana hevitra nga ny mpandraraha malagasy araka ny teneny ny député Feno Rahalambo manapaizana ny malagasy ka raha zay parka botanika ve be dehibe reo mpikaroka be dehibe ko ahoana no lasa ohatran'izao zany no hiafaran'ilay raharaha dia izay indrindra no mahatonga ny mpandinika fiarahamonina milaza hoe anisan'ny mampahantra ny firenena anankiray koa ny fampitehan'ny
maizy azy ny firenena anankiray ny tsy fanajana intsony ny resaka hoe souveraineté nationale ny resaka hoe patrimoine mahatotompoko matanjaka be ny firenena ny ivelany ihany dia anisan'ny tena goavana be ny fanajany ny maizy azy ny firenena Egypta, piramida, Chine, iny muraille de Chine, iny tamboho lavabe iny, inona koa be de be any amin'ny firenena rehetrarehetra, any Grèce ihany koa misy zavatra mampiavaka an zareo, ny frantsay raha tsy resaka ny hoe Louvre, de ianao ve de firenena hoe atia malagasy aty de ho antson'ny frantsay hoe andao ranga ohatra misy zavatra tsy mety amin'ny fitatana anaty fa andao saina tatana malagasy io kratsinina izy kizay ny any amin'zareo fa ny antsika eto zany raha vao misy zavatra hoe hitatiavana vahaolana de vahaolana maika ohatr' zany foana no zavatra tsapa zany amin'ny tao anatin'ny fotoana atao hoe lavalava ihany zay raha ny zavatra miseho eto Madagasikara tapitapika eo de hoe asina colisée ny anaty rova inona ary zany tapitapika eo de ohatra mibabangano be eo amin'ny le nisy ny renemy io fa andao asina musée de andao asina auditorium sisy inona ary zany tapitapika eo de andao atsona ny Rothschild raha le renemy mbola lava be ny resaka momba an'io tapitapika eo de zao ndray ho ny momba ny douane tapitapika eo de misy fanapahan-kevitra zay tsy fantatry le vahoaka malagasy mihitsy milatsaka avany de rehefa mandeha am'izay le izy ka misy mahenina le fofopofony ara de lasa io le izy fa tena hoe manahirana eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina malagasy de tiano tenena zany hoe sao tsika mieritreritra hoe ny fiotsahan'ny ariary ihany mahatonga ny fahantrana fa ny fahantrana ara-tsaina ihany koa sy ny fahantrana amin'ny fampitehan'ny maizy azy ny firenena anankiray dia tsy voavidim-bola mihitsy tompoko zay resaka hoe patrimoine izay misy an'ireny le atao hoe zavatra nanamarika ny tantarana firenena anankiray reny so de tsy fantatsika ohatra hoe lasa nisy nitondra any amin'ny firenena any velany ihany dia ezahana ny ampiverina azy any amin'ilay firenena ny aviny ohatra fotsiny zao ohatra fotsiny hoe tamin'ireny ady lehibe faharoa reny be de be ny atao hoe patrimoine na firenena hafa nrofin'ny Alemanina de nandeha tany fa rehefa resy ry nazisme sy ry Hitler dia rehefa nandeha ny taona de nezahana naverina izy ireny ho any amin'ilay firenena ny aviny raha resaka Frantsa de fantatry ny frantsay tsara zany satria Frantsa tompoko dia nataon'ny Alemanina nahita faisana tamin'ireny deuxième guerre mondiale ireny ary raha tsy niditra ny Amerikanina dia sahirana tao ny frantsay ny anglisy moa zany tena tao koa hoe ny ady mafy ihany koa ka ny tiano tenenina manoloana n'izany rehetrarehetra zany de le hoe préservation du patrimoine zava-dehibe zany préservation du patrimoine zany fa sao de ny atao hoe patrimoine mihitsy raha ny tsain'ny sasany ny dikany sy ny lanjany sy ny maizy azy am'izay le hoe mahafirenena ny firenena zay tsy azo lazaina mihitsy ny firenena anankiray hoe firenena raha tsy manana an'izay patrimoine zay ka resaka patrimoine tsy tokony tsofotsofohan'ny any vela mihitsy fa rehefa malagasy eo de tokony malagasy no misehatra sy atao hoe priorité aloha ao anatin'ny zavatra rehetra raha misy ny olana amin'ny resaka fitantanana de midemerda ny mpitondra eo amin'ny eto amin'ny firenena mamahany zany olana zany satria ny ilana amin'ny mpitondrany dia ny amaolana amaolana no ilana amin'ny mpitondra raha ny fahefany de indramina araka io araka ny tenin'ny Ariratsimbazaha tsy misy na iray aza avy amiko fa anao ireny no nindramiko amin'le ira hoe anao no nindramiko zany ny firon'ny Ariratsimbazaha tsy misy tompony eto fa mpindrana avokoa ka lay fahefana zany de mila ampiasaina araka ny tokony ho izy ho tompontsoa an'ilay vahoaka malagasy efa mampalahelo kely vahoaka malagasy efa tsy mihinan-kanina vahoaka malagasy efa mandeha tongotra ao anatin'izay fiatrehana ny fiainan'izay de zay le mba hoe parka Tsimbazaza efa mba io zany mba ireareana efa hatramin'ny 5 isorana be de be any Marcel Olivier gouverneur général frantsay teto satria tamin'ny androna ny netomboan'io de efa io zany mba atao hoe ireareantsika
de zao ndray lasa misy an'ity resaka ty hoe resaka privé fitantanany sinsisa de asa aloha fa ny fahitana azy dia atao hoe mandrora mihitsy lany ihany ny mpitondra raha ohatra ka hiditra lalina amin'io zavatra io any amin'le zavatra tena atao hoe rakitiana de maharary malagasy no lasa resabe amin'izao fotoana izao de inona vokany lasa mitatra am'izay zany le aya etsero io ary zao zany miparika tsimba zaza zany hoe ahoana zany ny tena hiafarany io fa tsy io ihany miparika eto be de be miparika eto Madagasikara de lasa miaya am'izay zany le malagasy de ahoana koa zany miparika ary de ahoana koa zany zao de ahoana koa zany zao ny parika saika hoe manerana ny Madagasikara mihitsy lasa mametra-panontaniana ohatran'izany le olona le fiatrehana an'le fiainana etsy efa raharaha be miditra indray itony zavatra itony raha ny fahitana azy zany de hoe tsy fotoana ny zany resaka hoe lefa hoe resaka fiarahana ny vahiny zany hoe fitantanana ny tsimbazaza zany parika tsimbazaza zany ny vanim-potoana amin'ny zao fotoana zao ny tokony hampinakanina ny gasy aloha ny tokony hitadiava amin'ny fanjakana vahaolana ny tokony hoe isitrahan'ny malagasy ny fitsaboana saza azy sy mendrika mba tsy hahafaty azy no tokony atao amin'izao fotoana zao ny famitana ny lalana zay simba no tokony atao ny fampianana ny vidim-piainana no tokony atao zany no tena tokony ezana amin'izao fotoana zao fa tapitapika eo de io indray parika tsimbazava tapitapika eo de tsy tena atao hoe gaga mihitsy le olona hoe fa ahoana ihany ary ty fiainantsika eto Madagasikara ity sa ve hoe mbola mipetraka foana hoe zay ny eto ka de zay tiana atao io sa ihany ko hoe zay nataon'ny teo aloha zany ohatrany tsy raharahanay fa izay de mahita le mpitondra io hoe izahay de mahita hoe zavatra ny mampiavaka anay dia ino no apetrakay ho hitan'ny taranaka anyoriana sa mbola ohatran'izany le izy satria ty mantsy misy profo anankiray mialohan'ny andraisan'ny faniry indray ny fitenenana tantaraiko aminareo izy ty satria tena mahalasa eritreritra zao mantsy ny zavatra nisy tao aorianan'ireny 7 reny de nandeha be teto Madagasikara teto hoe fafana daholo ranga zay nataondra valimanana rehetra zay mampofopofona zany fafana daholo fa aitsika zao neto de zao ndre anaovantsika azy de de mba ohatran'izany ko ary ty raharaha ty satria tamin'ny fotoana mbola nitondrany ny président Marc Ravalomanana de nahazo fanomezana avy amin'ny Kadhafi ny président Marc Ravalomanana le resaka rameva io tsy président Marc Ravalomanana rera nahazo zany fa de filoha-pirenena vitsivitsy taty Afrika zany dia tantaraiko aminareo le fandehanan-javatra tena nay zany tamin'izany tato amin'ny MBS manao gazety tato amin'ny télévision dia efa tonga ny arivariva amin'ny enina de miteny ny lehibe zany ny sampany fampalalam-baovao namana Sokobe Roland Randriamahenina no lehibe anay tamin'izany za fa nandeha nody efa lalan'ny efa mody satria efa vita ny asa de niantso ny lehibe hoe miveray le lahy aty afa misy zavatra tsy maintsy ampanaovina lahy am'izao de ozy inona ma zany tongava fotsiny aty de tonga verina taty amin'ny fiasana taty amin'ny MBS de hoe miomakoma ny lahy fa alefa makany vato fa misy reportage atao any zany tena zany tsy nafantatry ny mihitsy hoe ivato aiza de any amin'ny aéroport ko aiza ndray de manina ny fitaovana de nandeha de hoe fa inona natao any hitsena rameva de rameva hoana mandana fotsiny fa any hita amin'ny 7 sasany alina tonga ny avion zany nitondrandreo rameva tsy tadidiko tsara izay hoe firy ny isany fa le anankiray raha tsy diso be voka le rameva anankiray zany de rehefa tonga zany reo rameva ireo zany dia fanomezana avy any amin'ny Kadhafi dia misy dikany ko zany fa tsy hoe mandeha fotsiny am'izao de no karakarai ny fitondranana tarihan'ny président Marc Ravalomanana tsara ireo rameva ireo ary tadidiko tsara mba hoe afahana manara-maso azo akaiky dia natao teny amin'ny lapany avoloha teo zany misy toerana atao de karakaraina tsara tena lamina tsara mihitsy fa rehefa tonga ny 7 dia arak'le hoe fafana daholo le régime Marc Ravalomanana de nisy fetraika any ko tompoko tany amin'le rameva le izy satria hoe fafana daholo fa zao zay indray ny eto sy ny sisa inona moa tompoko ny idiran'ny rameva amin'ny resaka politika
fa de nisy fatraika ny tany am'le rameva satria le rameva ane zany tamin'ny fitona amin'ny président Marc Ravalomanana io de zavakina loranga zany ohatrohatr'izay mihitsy n'le izy de avy eo ny farany natao taty Tsimbazaza taty zany izy tao amin'le parka io dia fa mbola mipetraka foana le hoe tsy tamin'ny fotoan'andronay io de tany de lasa tsy voakarakara araka ny tokony izy de inona dikan'izany lasa hidirana politika tsy mety ilay fisehoan-javatra. Inona ny idiran'ny rameva am'izay resaka ady la politika ao fa rehefa biby izy de karakaraina amin'ny mahabiby azy izany. Ka hoy isika hoe tsy malagasy akory ny tsy mahay mitantana fa lay finiavana mihitsy no otsiao. Lay finiavana sy lay mbola hoe fitiavan-tany razana fa na iza na inona zavaboary zany hoe miaina eto amin'ity Madagasikara ity de mila karakaraina tompoko ary anisan'ny anankiray am'zany ny ao am'zany hoe parka Tsimbazaza zany fa za samy teny amintsika eto amba hoe fanadiadina natao fa raha andeha hanaovan'ny malagasy tsy paipaika raha ohatra zany any amin'ny hoe fitantanana ny tsy mety hoe misy zatra tsy ampy zao ny ao amin'ny parka Tsimbazaza ao hoe zao ny tokony atao hoe le trano le biby ohatra zao anefa tokony hatsaraina sisisy fa raha hoe mandeha ny ana hoe andoro malagasy anao tsy paipaika ikarakarana an'io fa mino fa tena tonga de tonga malagasy na de hoe androsaka ze zakany ary fa vitan'ny malagasy mikarakara an'izay hoe parka Tsimbazaza satria any malagasy io any malagasy ny parka Tsimbazaza ka aleo malagasy hikarakara azy izany fa tsy tadiavana hoe zao tsy risy atry de mitazana am'izay ny any ivelany hoe fahinona ary zany mitrango ao zany resaka parka Tsimbazaza me de tsona vahiny sy ary raha itsina ny resaka tsy de hoe le vahiny loatra maninona tsy de any fa lay fanapaha-kevitra mampiditra ny vahiny am'le raharaha eo zany no tena hoe mba tsy mety ny toejavatra tahaka an'izany ka na ny ray aman-dreny io na ny tanora io de samy mahatsapa mihitsy hoe tena rehefa ny fanapaha-kevitra zany no tsy voasaintsaina tsara indrindrandrindra hoe fitantanana firenena zany de anahirana ny vokany ary ilay mpanapa-kevitra efa nitapahan'le hevitra fa ny ateoriana sy ny olona zay hoentina no mizaka ny vokatriny rehefa hoe fanapaha-kevitra tsy voadinika tsara misy zavatra ambaranao indray namana faniry tsika moa mbola anatin'ity loha hevitra tsy ihany rina zany satria mihetsiketsika mafiny ny any Tsimbazaza eny am'izao fotoana zao de voadiny ray zay no nandatsaka fanambarana ny eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa zany tamin'ny alalan'ny sekretera generaly zay moa le information tsy maintsy mihetsika daholo ny vaovao rehetrarehetra zany ao anatin'izay dia ny sombony eo anatin'le izy fotsiny no hovakiko amintsika zany sombony fotsiny ery ambany lava de lava lay fampahafantarina zany avy amin'izy ireo zany de miresaka ny amin'ny hoe ny zavatra ohatran'izao dia resahan'izy ireo hoe ny mesupresse ozy izy dia mikaroka mandrakariva ny ampandroso ireo organisme ratasy sy hanatsarana ny fomba fiasa ary ny fitantanam-bola mpanjakana zany momba no avy ny fitantanana ny PBZT zany na parka botanika et zoologika Tsimbazaza de ao anatin'ny ady hevitra tanteraka ny mesupresse ao anatin'ny ady hevitra tanteraka mesupresse izay mametraka mandrakariva ny mahazava-dehibe ny fikarohana sy ny fampianarana ambony ary mamelanja hatrany fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka tsy hakanavaka io fotsiny aloha no raisitsika ao anatin'izay ady hevitra izay mety ho hitandrenaka satria za koa tsy de mahita lavitra tsara de miresaka am'le action groupe ihany izy am'lay ady hevitra zany hoe sady tsy mandaa izy ny tsy manaiky ao anatin'izay resan'izay raha afaka mamaky an'le paragraphe misy an'le action groupe rina satria somary ratsy moa le famakinan'le izy atao anatin'le alinato de le sombon'lay efa miparitaka zany io voaraiko io fa lay version numérique zany ato amiko ato de mipoka le sary zany de tsy voavaky kely zany izy satria tapaka koa le izy ato narabe mananjara de tsy afaka toizantsika le izy satria fa misy paragraphe miresaka an'le action groupe ihany izy io zany ny amin'ny hoe raha azo angezaina kely na mana technicien eo am'le paragraphe miresaka an'le action groupe io hoe tsy marina velively ny filazana fa
nafindra amin'ny vahiny na amin'ny fondation axiane ny fitantanana ny parc botanika zoologika Tsimbazaza zany de hoe nisy ny tolotra fiarah-miasa zay naroson'ny fondation axiane zany hoe nisy ny tolotra fiarah-miasa izay anaroson'ny fondation axiane ary toy ny tolotra rehetra dia manao ny fandraisana sy zay fa lehibe fandraisana sy fandiniana ny andindinina rehetra ny ministera tompon'andraikitra zany ary navondrona ny fanehonkevitry ny teknisianina mba ahafahana maneho hevitra manoloana ny tolotra satria mifantoka bebe kokoa amin'ny fanatsarana ny fitantanana no tanjona izany dia somary takona kely izay de marihana fa ampanantanterahana ireo afamitorana ankehitriny ny IGE sy ny Bianco taorinany nampiatsoana azy ireo mba anaraka akaiky sy hijery ny fitantanana ny parc Tsimbazaza. Io zany le izy raha jerevana iny rina zany am'le voalohany ato aloha zany de hoe momba ny hoavy fitantanana amin'ny PBZT zany na parc botanika zoologika Tsimbazaza de ao anatin'ny adevitra tanteraka mes presse zany hoe tena misy adevitra ao zany hoe ahoana ny endrika fitantanana an'izy ity tsika hoa zany tsy miresaka an'le hoe inona na tonga n'lay resaka IGE sy Bianco an'ireo mpitantana teo anivon'ny parc Tsimbazaza zany fa tolo-kevitra vanin'le mpiasa de hoe raha ohatra ka misy ny fitantanana tsy mety de ny olona ny soloana fa ny parc tsy mena ny vahiny zay zany tolo-kevitra izy ireo zany de toy izany le ato zay hoe zay mametraka ozy izy mandrakariva ny mahazava-dehibe ny fikarohana sy ny fampianarana ambony ary manome lanja hatrany ny fiarah-miasa amin'ny mpiara-mombonantika tsy akanavaka zany de ito paragrafo miresaka an'le action groupe ty zany mampanany olona hoe inona moa le resaka tolotra zany resahana anatin'izay zany ke tsy manafoana ny adevitra Riana Rabe Mananjara hoe tsy misy zany ty aloha zany de mazava be misy ty fanambarana fampahafatana voanivon'ny secrétaire général ny mes presse ty zany na ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy hoe misy tokoa zany kay aloha le resaka fifampiresahana am'le resaka action groupe zany misy zany le izy le tolotra zany nataon'le fondation axiane justement de le mpiasa nge androany ny teny an'le hoe nisy an'io resak'io hoe omena ny vahiny le izy zay nge ny resahany de le mpiasa mbola mametraka an'le banderole hitantsika am'le banderole rehetra io donc le mpiasa matombo teny an'izay en connaissance de cause izy mato le mpampianatra mpikaroka koa miresaka an'izay en connaissance de cause izy mahafantajavatra nivony zany PBZT zany na parc botanika zoologika Tsimbazaza zany mazava zany zo zavatra zao zany satria ao anatin'ny fanambaran'le omaly le ministera ny teny tsisy an'izany fa resaka diversion zany sy ny ela de ty le secrétaire généraly tena ny confirme an'le hoe ao anatin'ny fikarohana an'le mpiara-miombonantoka mandinika momba fitantanana an'le PBZT de mijery am'le hoe ahoana no ahafahana miara-miasa na de miteny ery tsy marina velivelo ny famezana fa misy resaka tolotra misy manjavozavo kely ny tondrany azy fa mazava ihany le izy rehefa tadiavitsika eo anatin'izany resaka zany satria reo mpiasa reo koa tsy miteniteny foana ny mpampianatra tsongon'olombolo koa tsy miteniteny foana Riana Rabe Mananjara anatin'ity raharaha ty de zay moa ny batayntsika foana n'le adevitra satria mbola ato anatin'ny fandarantsika le izy de etontsika daholo zany le deux versions na version telo mihitsy ara tsy maninona ny mpiasa ny mpampianatra mpikaroka de ministera zany mba hahafahantsika mikaroka an'le lafinjavitra ohatran'izay satria mahasarotiny rehetra le izy fiandrianam-pirenena na ara-tsiansa ozy izy mpampianatra mpikaroka zay na ara-tantara na ara-kolotsaina sy ny hoe vakoka zany izy mantsy zao lasany efa lasa mivoaka am'izay le marina zany ao ambadibadika ao de zao zany lazan'izy hoe nisy ny tolotra fiarah-miasa izay naroson'ny fondation axiane zay ny tenen'le tao amin'ny fanambarany secrétaire général izy teo de hoe toy ny tolotra rehetra de eo ampandiniana sisa ka nga ny olona nga mailo ny olonapandiniana oana efa tsy milamy manontany zao ko zany daholo nge le mahatonga le instabilité anatin'le izy irina ka zay indrindra ka le hoe eo ampandiniana eo mantsy zany ny tena manahina mihitsy hoe eo ampandiniana
eny are andao atao hoe ohatrany hoe tolotra rehetrarehetra fa ity no azo adinony le parka Tsimbazaza efa tafiditra hoe patrimoine dikan'izany ny malagasy zay ny aloha de asesoko ihany ny malagasy rangano ny tompona andraikitra voalohany amin'io raha iresaka ho antsika hoe Louvre any Paris any Frantsa dia ny frantsay no responsable an'izany raha misy zahatra tsy mety eo dia ny any toerana zany no miandraikitra an'izany ny atsika raha hoe raisany tompo parka ny Tsimbazaza tony raha misy zahatra tsy mety eo dia ny malagasy no tompona andraikitra amin'izany le fanjakana zany amin'izay fotoan'izay ery ambony ery hoe ray aman-dreny azy ery le fanjakana eto Madagasikara ka raha manolotra zany hoe tolotra fiaraha-miasa ny amina sehatra tsy miankina de tokony automatika be mihitsy ny fihetsiky ny fanjakana manoloana an'izay ina moa dika le automatika tonga de hoe lozika be zany ny fihetsiky ny fanjakana tokony teny izy hoe ary nanisy ary ny tolotra fiaraha-miasa zay narosinareo misotranareo am'le izy fa tsy tokony tonga any amin'le fandiniana inona no diniana efa patrimoine ne io re olona efa hoe maizy azo ny malagasy io araka ny tenenina teo tonga de ny malagasy no responsable ao anatin'izay raha misy olona tsy mahavitana ndraika tereo izy any malagasy io fa tsy ny vahiny no mahafantatra indray no ny malagasy ny zavatra zay tena hoe maizy atsika raha tokantrano de le mpivady mahafantatra tokantranony fa tsy rahanina ry ivelany ery nde hitsofotsofokao ohatran'izany mihitsy zany ty zavatra ty ka le misy fezateny mantsy mahalasa saina tamin'ny teo de le hoe eo ampandiniana de hoe ampandiniana ahoana diniana ahoana izy ty fa raha ohatra hoe efa ho fatiny biby ao Tsimbazaza ao de tonga de mandraisa andraikitra tonga de mandraisa rehefa tsisy vola de teneno vahoaka malagasy hoe ory vahoaka malagasy tena ho faty ane le gidro ato ary tsika anisan'ny ty biby sy ty zava-maniry tsy resaka dory tanety fa iny zavatra fa tena hoe tadidiko zay mbola kely za aloha fa elaela ihany tsy tao tsony no ny asa mandrarana de io Tsimbazaza io tena anisan'ny banana marika amin'ny fahazazana mihitsy io fa faly ery mahita an'le gidro nisy voay be zay tao de osary neninay hoe aza taotao ny tanana fa ohatrany tandremo fa mitsambikina tapika sao de bory eo ty tanana ohatrany reny zany nametraka atao hoe fahatserovana daholo le izy ka raha ohatra aloha ka hoe tonga am'izao raharaha zao le izy dia atao hoe ny fanjakana ihany no sahirana amin'io ale izy manko rina mahatonga ny olona mailo nge misy taratasy mandehandeha any hitatsika mandeha any tsika mahazo anisy andraso aloha fa mbola miketrika kely io am'le taratasy ty rina zany zay afahatsika zany soko hitanao koa le izy zany de mandehandeha tsikelikely any le izy amina resaka hoe délégation na gestion zany io resahany io zany fa mbola miconfirmer tsara tsika de afaka mamankely rina zany amin'izy io fa mbola tsy resahantsika le satria misy zavatra memipotra tsikelikely ao anatin'le adevitra zany fa zay hoe maily foana ny olona am'izao fotoana zao efa pitehanareo le rova tamin'ny alalan'le Colisée efa mailo ny rehetra am'izao fotoana zao de nidiran'zareo ndray ny doanina sy ny etra de nandona le Saint-Pidou sy mipiasa sy ny sisa de nangingina le resaka aloha satria hoenjany ty de nandeha io ndraiky zao mbola mandeha le ravina l'aéroport mbola mandeha le ravina l'aéroport mbola adevitra misy am'izao fotoana zao tovy an'izay zavatra resahantsika ohatran'izao ihany le izy hoe tsy ary le izy tsy resaka malagasy tsony ao anatin'izany adevitra any de zay na tonga an'le hoe manana ny fahamarinana ny olona mihetsika sy mijoro am'izao fotoana zao satria mba mahatsiary tompo-tandrazana izy rangaha tsy tongatonga ho azy zay le izy ary raha ohatra nge io pratika ny fanjakana io zavatra fataon'ny fanjakana io satria le izy efa tsy miafina tsony ny resaka fitatana mbola malagasy ary moa akany andro Tsildain Koko le hoe conseiller financier de milaza fa hoe tsy sariary ny fanjakana miala amin'io tsy mikitika fiandriana fa ngany olona hoa korzety tsy korzety ny malagasy ka tsy mahafantatra an'izany rehefa tadiavina hoe inona ny document par rapport any Rothschild ny famille Rothschild inona ny lien-ndreo amin'ny Bilderberg inona ny lien-ndreo ny Rockefeller sy ry Reynolds sy ny sisa fantatr'olona zany fa mbola misy fotsiny fitandremana ny fomba iresahana am'izany
satria fantatra ny zavatra ataonareo fanjakana zay nge le izy de mailo ny rehetra am'izao fotoana zao rina hoe tena ahoana kosa ty kitaratasin'olona mandeha tsara ry zao ara hoe mba mikarakara ny tany nandritry ny zato taona latsaka kely efa tamiko efa voavadika akta de vanty amin'ny miarina rivo ny tany rehetrarehetra eo zao lasany izy menakavy daholo de mailo am'izay le malagasy efa mifo misaina le babaky ndosiny tsisy efa mihetsika daholo le malagasy efa mibelaka efa mahira maso zany zay le hoe misokatra ny vavahady-tsaina zay de tsy gagitsika zany mahita an'izao zavatra zao hoe mihetsika le piasa zany satria en connaissance de cause hoary eo ary memivoaka tsikelikely ny taratasy eo ambadiko zany rehetrarehetra zany satria nisy échange atao amin'ny alafin'ny resaka correspondance zany ka io zany a le fihetsika sy le zavatra nataon'ny fanjakana nampamailo ny rehetra ary tinge raha ohatra ka tsy mitandrina rina tsy mahamenatra n'le fanjakana tsony ty ny tenen'ny alendre miseza teo hoe alevana hatramin'ny ambotsiroatra sy ny avilo sy ny tsisy nefa raha fatany tantarany zany avilo zany ohatra ny fanjakana rehetra tetantanina rivo teny avaradrano fa nanao président ratsiraka de hoe ndao isafidy aty Atsimon-drano fa ny andohan'ny fanjakany merina nisy fiandohana tany Atsimon-drano ny tantara fatatsika teo amin'ny 500 1500 fa misy tantara ny firenena talohan'izay zany zao de raha resahana aminareo de sahiranareo inona koa ary zany resahany raha faniry zany na ho resahany rena am'zany de raha resahana aminareo nisy fanjakana nandeha tany Andramasina tany de nisy fanaka sarobidy samihafa nandritry n'zany fanjakana zany mbola voatahiritsika eto Madagasikara de nareo ne manao kitoto e satria tsisy fantatrareo le kolotsaina sy le tantaran'le firenena fa mamaika an'izy menakavy de zay azy de pranf raha ihanina ry de zao ndray le conseil des ministres moa zany rina mampimebe an'le satria tonga de hosotomitsika am'izay le izy zay hoa le mailo ny olona am'izao fotoana zao satria inona mampamailo an'le olona am'izao fotoana zao zany a de le fomba le fanjakana mihitsy efa tsy menatra tsony izy na le Rothschild io ary nge hoa adevitra lehibe efa maninona ny safidy any Rothschild le fitondrana le conseiller le cabinet d'étude na le banque d'affaires ngeza be ve de tsy akariary mihitsy aminao nefa anao déplacement avy any Angleterre avy any Allemagne avy any Amerika any ho avy aty Madagasikara avy etsy France de tsy akaninina aminao ve izy de anao dépense pour rien fotsiny ve izy hoe ho avy aty Madagasikara de tsy alainy aminao ny honorerana amin'ny matena cabinet aza mba mampime de raha lovina fotsiny hoe tsisy anao azy tsika fa ry zareo ny ikarika famatsimbola de amin'ny alala am'izay izy mitire an'le commission de le famatsimbola hita amin'io tsy mbola fantatra hoe averina sy tsy averina de sotomy zareo le commission de ahoana zany ny fomba merenana an'le commission le tena mampalahelo izy sady mahavariana rina de zay ny antontsika aleo pikaritsika zany adevitra lehibe zany satria misy zavatra mampanelingely izy de mailo daholo ny olona am'izao fotoana zao de mailo hatra amin'ny mpiasa amin'ny parka ao Tsimbazaza ary mailo hatra amin'ny mpampianatra mpikariko hoe fiandrianam-pirenena ty de io mampatahotra an'le fanjakana satria le fanambarana miantso mihitsy ny am'le hoe fivarotana tanindrazana zao de miantso ny rehetra mihitsy ny hoe hijoro de sahirana izy satria misy mamaky batsilana an'le situation satria ny heveriny fa ohatran'le tamin'le can'le confinement ty hoe mandeha le resaka colisée rina de tsy tafahetsika ny olona sady confiné ny olona ny hery de avoaka le mpitandro ny filaminana sy ny sisa fa efa manomboka amin'ny teny le malagasy ary zay fitenenan'le malagasy zay manahirana zany de mila fitandremana ho anareo mpitondra fanjakana zany fa le colisée koa mbola misy toyany io satria raha fikambanana maro mbola manakambara ny momban'io fa mbola io zao de mbola ho hitatsika eo ny toyany ka raisiko le tenin'ny faniry teo zany momban'izay hoe rehefa tena alefa lavitra zany ny resaka de hoe mila mahafantatra ny tantaram-pirenena sy ny hifamatorana izay tantaram-pirenena zay amin'ny vahoaka malagasy zay mpitondra satria mantsy ny zavatra tsapa de zao misy zany mpitondra tena tsy mahafe na tsy mahafantatra ny tantaran'ilay firenena izay hoentiny
de misy arany hoe tena manova tantara mihitsy ao anatin'izay rehetrarehetra zay raha ohatra anie zany zao ny mpitondra am'izao fotoana zao eto amintsika hoe mba jery kely fotsiny hoe inona moa ny famatorany ty parka Antsimbazaza ty amin'ny fiainan'ny malagasy manahoana ny lanjan'izany parka Antsimbazaza zany de farafaratsiny izy hoe tena mba mitandrina tsara aloha am'izay fanapaha-kevitra izay horaisana tsy parka Antsimbazaza ihany fa misy sehatra isan-karazany mihitsy ka mety hoe tsy ampy ny fahalalany ny mpitondra fanjakana n'ilay tantara aloha any am'izay any angany fantatra zareo hoe zany zao ohatra hoe eny izy hoe moa jery document tsy afantatra hoe tamin'ny 1925 no nentim-boanio nisy dikany daholy fa naninona ny tao amin'ny toeranao Tsimbazaza io nanaovana an'le parka ary zay zany ny fanontaniana fa naninona nataon'ny Marcel Olivier gouverneur général teto Madagasikara frantsay io tamin'ny 1925 tao Tsimbazaza nanaovana an'le parka misy dikany daholy ny zavatra rehetrarehetra fa ny olona tsy manaonao foana ny olona rehefa manapa-kevitra sy mandray fepetra dia voadinika tsara ka ny am'izao fotoana zao rehefa mandray fepetra na hoe mandray fanapaha-kevitra dridratritra firenena no entina de raisina aloha le fepetra tsy voadinika de midona am'izay le izy midona ary am'rindriny de mitabataba am'izay ny azy mitabataba ny azy de lasa am'izay mamono afo am'izay de ohatr' zany foana ave no iainana eto amin'ity firenena ity tsy misy zary hoe tena hoe mazava fa hoe alefa aloha ty de atsapain'io de inona indray mivokany io ny ohatra n'le resaka fanendrena gouverneur ihany alefa aloha ty iny gouverneur iny de ho ity eo mivokany de le firenena ohatra ny tao mandeha ihany ohatra ny tao mandeha fomba fijeriny sasany azy fa iza zao zay mandeha eo tsy mandeha mihitsy le fiainam-pirenena amin'ny zao fotoana zao ka ny ato tsy vita ny fikarakarana azy de fa atsaingoana indray ary amin'ny resaka parka Tsimbazaza ary izy hoe nisy tolotra an'izao sisisisisa tena manahirana ilay toe-javatra tahaka an'izay ka dia mipetraka zany ny fanontaniana amin'izao hoe anahoana ihany ary zany ty Madagasikara ty any amin'ny 2050 any amin'ny 2080 anahoana zany Madagasikara zany mbola amin'ny malagasy ihany ve no tompo-teny farany amin'ny fanapaha-kevitra amin'ny taniny lasa lavitra ohatr' zany le fanontaniana satria raha zao zavatra am'seho zao zany tena hoe tena malasa heritreritra le izy zao natramin'ny vo mipotra mihitsy resaka parka Antsimbazaza io de nahorangaty natramin'ny ankizy 10 taona de miteny inona hony zany fa ahoana hony de ahoana zany eto miazakazaka mijery parka de hoe lasa mitra rehefa kelikely raha sanatry ny zany eny rehefa miresaka le mesupressy any zany tsika le ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa rina de vakitsika ihany zany ty fanambarana ty zany satria mbola makasika fa ty ndray mpianatra univon'ny université mpianatra ndray ty zany mpianatra tsy nahazo vatsim-pianarana teo anivon'ny université Anatananarivo zany tsika zany de vakitsika zany ty satria ty zany zao mbola misy tsy mahazo vola ihany de vakitsika fotsiny le fanambarana zany mikasika an'izay hoe izay mpianatra tsy nahazo vatsim-pianarana eto amin'ny université Anatananarivo noho ny resaka digitalisation de manao zao fanambarana izao zany tsy rarintsony ny fampandriana drisanay mpianatra hoe ho avy ny borsanay hatramin'ny volana janvier ka hatramin'izao kanefa mbola tsy voarainay zany tsika eny antsony ny fanoliana andraikitra eo aminareo tompona andraikitra tsokajiny momba ny vatsim-pianaranay ka nahatonga anay tsy lamitsaina amin'ny fianarana izay rahatovinay ety amin'ny anjery manontolo noho izany dia anatanteraka AG na assemblée générale zahay mpianatra voakasiky ny tsy fahazona vatsim-pianarana eto amin'ny université Anatananarivo andiniana izany toe-javatra izany ny alatsinainy 2 Novambra 2024 amin'ny sivora eo amin'ny Esplanade efa leo ny fifampiresahany zay ka tsy maintsy iroso midingana mamafy kokoa mba hatsapahan'ny tompona andraikitra fa mbola mijoro zay ary tsy anaiky raha tsy mivoaka zany miantso ny mpianatra rehetra eto amin'ny université Anatananarivo mba hanampy anay fa firaisan-kina ny hery indrindra fa ianareo mpitarika rehetra isaky ny faculté izay ny teny taminay mpianatra hoe hiary tombotsoa amin'ny mpianatra rehetra tonga ty ny fotoana ilaina izany ka tongava ianareo masina ny université Anatananarivo zay zany
ny makasika an'indrina mbola misy raha tsy milamina koa nge eny anivon'ny sahirana le départementa be problème be de ny eo tsy afaka ny eo mitoy ihany zany kanefa mbola eny anivon'ny université ihany a efa nanatsidika kely tery am-piandohana hoe misy lafinjavatra anankiray ihany ko zay manahirana ny mpianatra ihany ko any hoe karazana fandoavana réinscription zany a mihoatra ny tokony hoy zany mbola adevitra mandeha zany a mbola andrasantsika ihany ko satria faculté nivondexa zany a resaka an'izay adevitra zay a de miandra n'lay vaovao zany tsika rina am'ty raharaha ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ity fa de zany ny zava-misy tsy fantatsika hoe ahoana ary no mbola iainana am'izao lalao zao am'izao zava-misy eto Madagasikara zao rina fa ty moa ohatra ny zavatra rehetrarehetra hoe ain'le fanjakana satria izy moa no miteny an'izany hoe tsisy zavatra zay tsy hainy fa ny rehetra tsy nahavita fa izy mahavita ary tsy nahay ninina ny rehetra tao anatin'ny 80 taona de io ny résultat ka io zay ny teneniny tsy ngetsy mamorony zay zavatra ny teneniny ihany na veritsika de io izy io tsy mindram-bola sy ny sisa de mindram-bola izy de ataony daholo zay zavatra tsy fanao rehetrarehetra sy tsy sahany olona natao tena mbola zay lente le filoham-pirenena rehetra ny fandimby talohan'izao filoha zao tena manam-pahendrena ranga tena nanam-pahendrena satria na inona ny diabolisena amin'ny filoha rehetra ny fandimby teo sy nanaratsiana sy nanaovana endrika ino moa zany faniliana azy teo anivon'ny fiarahamonina mba tena hoe iraiky tapisaka tam'le génération taty-aoriana hoe tena tsy nilaina tam'le fitondrana rehetra teo aloha mbola nanam-pahendrena ihany satria nitandrina foany reny rina ny amin'ny hoe zao misy fady zao misy hotoavina zao misy kolotsaina ity nametraka tantara ity kosa mba mila olovainy taranaka sisisa de na inona fa napahakevitra ndray tena nitandriny zany tsy sankitika na zavatra lehibe zany satria misy foana le ao anatin'le hoe misy zavatra zay tokony hitandremana fa ity rehefa mijery an'le fanjakantsika sa loatra le fanjakana tena sa loatra le fanjakana de manjary manaonao foana ny farany riny ka ozy ianao hoe sa de ilay fahasahiny io moa atao hoe samy manany mahasa azy fa le hoe ny sasany sa am'ty zavatra ity fa ny antony ray nefa tsy sa amin'iny amin'ny zavatra mahasa ny sasany iny zany ka zay no tsy maintsy tenena foana hoe mila mandinika tsara tsika arao tsara ny fandehanan-javatra eto amin'ny firenena fa isan'andro zao de misy zavatra mipotra foana fa na zany na zany tsy tokony ravirafy-tanana mihitsy fa ny hoe amin'ny maha-olo-pirenena dia ilaina ny fandraisana andraikitra fa io tsy vitany hoe fitsetserana fotsiny ko fa efa fandraisana andraikitra aloha zany lay hoe fanaraha-maso amin'ny tsipriany ny zavatra mitranga izany fa eto namana faniry tehiteny ihany amin'ty resaka covid ty io tsy atao hoe ambany masojita fa zao fotsiny tianambara raha ny eto Antananarivo sy ny manodidina de misy io zao ary mianaka io eto Antananarivo sy ny manodidina za zany tsy resaka ntsony hoe Morondava taiza koa iny Atsirabe sy ny Nosbe sy any Tolanaro ny any amin'ny faritra hafa rehetrarehetra any efa tsy voaresaka itsony fa raha ny eto Antananarivo aloha zany dia mianaka io COVID-19 ka ho anao zany zay mbola hoe varimbarina amin'ny fiarovatena dia ampiasao ny kasibosy io moa zany ny vaksiny efa tonga ndray inona ndray tonga iny Jensen dia ataovy la izy fa dia 302 zay indrindra efa jato sy roana sy telo etsy amafiso raha manana dokotera ianao zany raha manana dokotera efa hoe pijery ny fahasalamanao de mila mifampiresaka foana ianao sy ny dokotera anao zany za moa anisan'ny andraikitra ny ainao manjery tahaka antony fa tsy hoe avela fotsiny azao maninona no miteneny zany tsy maintsy teneniny zany satria horarahandray io atsoatsy raha ohatra ka iverina le namaibe tamin'ny resaka covid teo reny zany tena hita hoe tsy reny efa tsy zaka amin'ny malagasy reny toeka rentsika efa mareva moins setery isika efa tena hoe mahantra sy vadiranovana mbola ho riatan'io ndray dia tena hoe ho sahirana eto isika mianakavy
marina hoe misy mpitondra eo fa ny fahasalamanao tompoko aza endrasana mpitondra ny fahasalamanao enao io aza endrasana mpitondra fa ny mpitondra hafa ny fomba fijeriny ny mamaika azy ao mbola hoe manendry tompona andraikitratsy sisa resaka parka fa ny fahasalamana io de tena hoe io no voalokarena zany ka raha ohatra ianao tratran'ny tsy fahasalamana sanatriny zany tratran'izany covid zany ho an'ny olona zay mbola tsy tratrany de aleo tena hoe mailo satria efa misy zany aloha zany ny fiarovana zay azo atao de aleo tena hoe manapa-kevitra am'izay hoe fiarovatena izay fa fampatsihivana fotsiny ho an'ny olona zay tratran'ny covid ka sitrana ny akamarony ny ampanapana tena ny ampanapana satria le rehefa tena ataonao zany le traitement de mafimafy ihany ny olombelona koa moa samy manana toe-batana ao aloha misy hoe matanjaka manana toe-batana matanjaka fa rehefa tratran'le izy de hitatsika fa tena maro no sahirana tao anatin'izay rehetrarehetra izay mba tsy tenenana hoe mivoaka sepitra misy ihany ny hoe vola ividarina fanafody ho an'izay manana azy fa ny efehan'iny fanafody sy ny faharetan'ilay traitement iny koa tena enjana denjana ka de alao misoroka aloha raha mbola azo atao io ny covid-19 fa namana faniry mbola io izy io fa ohatrany tsy nahin'ny resaka tsony ny atao hoe taremarika momba sida mba firy re zao zany ny atao hoe mitondra ny tsy mikaretina sida fa ohatrany lasa tany amin'ny covid nefa zany mbola misy ny resaka tazomoka mbola mamono olona eto Madagasikara ny resaka peste mbola misy am'izao fotoa zao resaka tuberculose sy ny resaka bilharziose de mbola misy eto Madagasikara noho ny fahaloton'ny rano izany resaka tontolo iainana sy ny sisa faniry eny ary na hiditra aloha hevitra afitsika rihina satria omalo isika nisy ilay filakevitra ministra zany raha ny tao anatin'ny filakevitra ministra maromaro ny zavatra nresana teo fa lay fandaminana sy lay fanapahan-kevitra ndraisina zany fanendreny eo anivon'ny fiadinany repoblika zany no hitondrantsika ny adevitrika ty tapany faranty rihina zany satria misy fanendrena zany de ao moa zany fanendrena zay Andramatoa Ratsivalaka Marie Michel zany izy moa zany fantatsika solombavam-bahoaka ny Madagasikara teo aloha sady PDS natana revorivoatra dia directeur en charge ny relation culturelle resaka ara-pinono zany et communautaire zany eo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika de ny faharoa de Ramatoa Rakotomalala Ratsirahonana Mercedes directeur en charge ny événement de la République eo anivon'ny fiadinan'ny République événement de la République zany dia ny fahatelo dia ny fanendrena Andramatoa Andriamasinoro Bangomalala zany ho directeur en coordination des promesses présidentielles eo anivon'ny fiadinan'ny République ary ny fahatelo dia ny fanendrena Andramatoa Raingjatovo Anne Murel zany ho directeur de la coopération économique eo anivon'ny fiadinan'ny République lay farany sy voalohany tsy raisitsika iny zany fa le eto am'le anankiroa no raisitsika zany day lay tale misahana ny direction ozy izy directeur en charge ny événement de la République ny événement zany de resaka événementiel zany hoe fihetsiketsehana ara-pety araky ny lanonana eo anivon'ny fiadinan'ny République zany zay karakaray fiadinan'ny République tena nomeny direction manokana mihitsiny zany ny rina zany satria tena hoe directeur en charge ozy izy ny événement de la République zany kiny moa efa fantatsika hoe ty fety le fitondrano aika isak'izay aleany rehetra de tsy maintsy misy foana le dontsika le ambony vity le rehetrarehetra zany le mihetsika daholo ny vatana ray manontolo de le mandeha am'izay le ino ty le feu d'artifice ty le afo manga de mandeha le jirojiro samy hafa de misy fizarana cadeau kely samy hafa ohatrohatran'izay tena ty fety izy de nomeny direction manokana mihitsiny zany iny zany zay endraikitra an'izay événement de la République zay de ny faharoa zany misy ale hoe directeur de la coordination des promesses présidentielles zany hoe
tale manao ny fandrindrana ny fampanantenany ny filoham-pirenena zany le promesse eny fampanantenany ny filoham-pirenena promesse présidentielle moa zany ao anatin'le manana andraikitry mahafiloham-pirenena azy izy zany ho telo taona zany lasa de nomeny direction ndray zany le izy am'le hoe directeur de la coordination izy tale mpandrindra zany tale ny fandrindrana zany reo fampanantenany ny filohan'ny republique zay zany le izy raha tonga de tsotritsika zany de eo zany no resantsika rina ny amin'ny hoe eo aloha zany le resaka événement iny zany efa fantatra zany tena anao événement izy zany officiellement zany zay resahany zay matoa mena direction isiasa omenan'ity directeur aty zany de anao événement zany le fanjakana zany satria efa hita lizy ty fety le malagasy reraka ihany ko de tonga foana izy rehefa fety dikan'izay tena officiellement zany na ara-pomba official dia anao événement io zany donc misy calendrier na événement be da be zany miainga avy anivo ny fiadinan'ny republique zany isy volam-panjakana ho kirakiraina ny amin'ny événement ndray zany rina ao anatin'le loi de finance moa resantsika ho an'ny rapitsa raha ohatra ka misy fotoana zany satria any amin'ny 200 milliards d'ariary mahery any hoany mety raha tsy diso zay ny anjara ny fiadinan'ny republique zany ao anatin'izay vola kirakiraina izy ireo zany donc zany anao événement zany lay fiadinan'ny republique zany izy ty moa zany ny fiatsika rehetra de miazakazaka 2023 daholo zany satria mety nahita netinety le tany atsimo netinety le tany avaratra netinety le tany atsimo atsinanana de ato daholo mandeha le karazana fotofoto-dravitra asakely majinijinika dia ndao fa metimety an'le voaka ihany le événement mba voarebireby eo le izy mba hahafahana mitazona zany am'lay vahoaka mba hakasitrasitraka kely ihany le fitondrana zany mila manara-maso mailo am'izay tsika indrindra am'le endriky le hoe tsy maintsy isy ny budget atokana am'zany direction zany tsy maintsy misy ary isy volam-panjakany olany ray zany am'zany rehetrarehetra zany tsy isy mandehandeha ho azy am'zany de ity resaka directeur de la coordination des promesses présidentielles ty koa zany io manko efa nytenentsika rina hoe misy direction zay ndray zany atao anatin'lay hoe promesse présidentielle fa ao manka misy direction générale misahana amin'ny inona lisy projet présidentiel le projet présidentiel ny talohany ty directeur ty direction ty zany de misy an'lay promesse présidentielle zany nefa misy an'lay fatatsika tsara am'lay manantanteraka an'le karazana vina am'le resaka am'le secrétariat général ny resaka ville nouvelle ty io manko zany manahirana satria isak'izay mandeha lay ao anatin'le ministère de araky mivelo rano faharoa araky mivelo rano fahatelo araky mivelo rano fahaefatra araky mibaiky ny filohan'ny republique reny nge efa mampanantanteraka an'le zavatra le resany de eo ndray de misy an'le plan émergence Madagascar zay ilaina nylay filahakevitry Rothschild miaraka an'le fitondram-panjakana le nyraisinao conseiller financier dia hampanantanteraka ozy izy an'le plan émergence Madagascar eno tsara promesse présidentielle projet présidentiel plan émergence Madagascar ino le lancement lay hoe ho programme an'lay filoham-pirenena de misy ndray am'le filahakevitry ministre malmo izy ndraha rakompana misy le MPE hoe nouveau ino ty projet na émergence izy zay ao anatin'lay le zany hoe tetikasa vaovao amin'ny filoha zany inona mahasamihafa an'ireo rehetrarehetra zay hoe ary le fitondram-panjakana ara dia tsy maintsy mamea le PGE na programme général de l'État rina Rabe Mananjara de inona daholo mahasamihafa an'zany rehetrarehetra zany de rehefa le mandeha tsy fantatra ntsony satria misy le déplacement ataon'le eo anivon'ny département de araky mivelo rano araky lay fampanantenana natao filoha de eo zany tsika filoha le izy satria tsy hain'le fitondrana le izy manavaka an'le izy de famoronana an'le direction be da be na tsy fantako na fameza toerana angambany zany fa tamin'ny fitondrana teo aloha nge rina tsotra be fitondrana teo aloha zay promesse présidentielle sy projet présidentiel sisisa nampidirina anatin'le programme général de l'État PGE zany satria mazava azy matoa mitondra fanjakana le filoham-pirenena dia nanana ny programmany izy
de mety tsy ao anatin'le programa n'le zavatra hitany tampoka teny am'le nalehany teny de nanao promettre izy zany de nanao promesse taman'olona izy hoe zao ny zavatra ho ataoko amin'io de reny mitady hevitra le département ministériel ampidirina ao anatin'lay asan'le département de jerevana zany hoe ahoana ny fomba andrindrana amin'io de raha tsisy zay de anjaran'le anivole fiadinan'ny république am'jery zavatra tsy sarotra le izy fa ity zany ianao nouveau projet émergent PPM misy ndray promesse présidentielle projet présidentiel tena savoritaka programme général de l'état donc plan izy moa tamy voalohany fa efa programme izy lefa ndresany le PGE zany satria tsy maintsy misy présentation an'iny koa rehefa tonga le fotoana zany zay resana ary reo rehetrarehetra eo de ao anatin'le loi de finance daholo ny tsinjaram-bola zany le narabe mananjara zany satria aiza moa volanovana an'zany dia efa voasoratra ao anatin'ny sorabolana lalàna ny fean'le teti-bola zany rehetrarehetra zany zany tsika tena rehefa mijery atsika hoe misy zavatra foana mampime isan'andro ao anatin'le zavatra le raisin'le fitondram-panjakana fa io moa zany efa manomboka mezatra le malagasy rina fa tsy vitany hoe zatra tsony izy fa manomboka mailo izy de rehefa mailo izy de ohatran'zao zavatra misy eo Tsimbazaza zao ny fietsika ataon'le malagasy am'izao fotoana zao zany satria inona ny anton'zany de tsotra fotsiny lay fietsika le fitondram-panjakana dia tsy miperaka tsony zany ao anatin'le tena hoe efa fietsika normal izy satria ny any am'izay zavatra rehetra ataon'lay fitondram-panjakana dia mampanany rehetrarehetra daholo izy hoe zavatra normal io ve zavatra nara-dalàna io ve mesaky mijery an'le NPA atorina zavatra arak'le tena tokony ho nandrasany vahoaka ve zany zavatra resahana rehetrarehetra izany zany io le izy nouveau projet émergence ozy izy nyresahany ato na NPE zany de misy an'izany daholo any anatin'ny fahasalamam-bahoaka any anatin'ny rehetrarehetra de misy vola anatin'lay CSB2 sy ny sisa koa misy an'zany famezana vola anatina CSB misy zato sy ny sisa de otsika fa nga zany tsy any anatin'le kitapom-bola mpanjakany zay mahavarina atsika mihitsy inona zany mahasamihafa le PGE NPE lay relance le plan émergence de inona zany nataon'lay direction chargé le projet présidentiel de inona ny ataon'le direction chargé ndray manao coordination le promesse présidentielle tena varina misy tsika anatin'le hoe itiako ngamba le hoe tena impolo taona sy le cerveau zany hoe manao an'izay zany izy de metimety saingakaingana kokoa rina zany mba ahafahany mandray fanapaha-kevitra angambany hoa fa raha ohatra ka le fomba fiasa ohatran'izao sy de varina am'izay moa tsika rina satria efa haitsitsika ihany le fanjakana hoe mandray karazana fanapaha-kevitra tena andalana eny izy satria zay moa zany le mba tena spécialité an'le fanjakana zany de ho hitsatsika eo zany rina nytoy an'izay fa anaovantsika fanamariana daholo zany rehetrarehetra zany mba hahafantarany vahoakany am'ny zavatra tena ho fatany ny am'ty endriky ny fitondram-panjakana amin'ny akabeativa rehefa aveo tsika rina iverina am'izay resaka social satria andefa horonam-peo tsika rehefa aveo zany mba ho saitsainy ny vahoaka malagasy ny amin'ny hoe zao zava-misy zao ane fiakarambidiny rehetrarehetra fahampitehan'ny orinasa fahalafosan'ny orinasa malagasy fandraisan'ny voina-tanana ny rehetra tsy fanananasa fahampitehan'reo ino moa zany reo olo-pirenena zay nanana sokajy antonontonony lasa mahantra na sahirana am'izao fotoana zao misy dikandolo zany rehetrarehetra zany de mba handefitsika rina hoe fakaiza na mihoatra lavitra ny tamin'ny taona firy 5 sa 4 zao zava-misy am'izao fotoana zao za anjara mivoaka no mieritreritra am'izany hoe aiza hoaiza le fijoroan'ny voaka malagasy anatina trangan-javatra ohatran'izao rina raha ka ity zany sady amaraparantsika rehefa aveo zany de samy mandray efa naheno an'ity tsika fa averintsika alefy ty horonam-peo ty ny amin'ny hoe ohatrany ahoana ny fihetsiky ny mpanao gazety tam'izany fotoana andrany rehefa niakatra ny jirama misy ny délestage sahirana amin'ny vahoaka sepotry ny embouteillage sy ny sisa zavatra tsotsotra ohatran'izay fotsiny ny zavatra nitranga tam'izany andro zany de ramatoa
zay ministry ny serasera am'izao zay mpanao gazety tany amin'ny fotoanandro no miresaka am'izay de anjarantsika no misaina ny zava-misy am'izao fotoana zao hoe ahoana le fampiasaina an'le zo lay fahefana ananany zany vahoaka zany tokoa amin'ny lafin'ny lalàna de ny fanazavany tam'zany no asaitsika mba hisaitsaina ny vahoaka am'izao rina hoe ahoana tokoa re ny mety ho trangam-piainana sy ny mety tokony ho fijoroany rehetra raha ohatra ka ohatran'izay ny endrim-panazavany mihitsy ny tam'zany efa endrika faminaniana ny zava-miseho ve ty zavatra nambarany ty fa anjarantsika fotsiny mandray an'izy de ho averintsika izay horonam-peo zay fitakina io ary droit ny citoyen rehetrarehetra midina an-dalambe droit le plus absolu mihitsy zany droit de manifester zany droit et liberté de manifester tena zo zany ary aza tonoana ao fa ny fianakaviam-be raisam-pirenena zay tena tsy mankasitraka ny coup d'état kanefa tena miteny mihitsy aizany droit ny olona himanifester atsao io zany nge le zavatra tiatsika resany zany le zavatra mahatonga na miteny anareo hoe miadevitra apetratsika eto amin'ny firenena de adevitra diso hoe mitsangana am'izay le olona rehetrarehetra pikaramanady politika reo de hoe aza to avelo ny fitondrana efa visaka ny olole alao ny fitondrana iasy aza tohitohina ny fitondrana fa tena mijaly ny olona mbola misy midina an-dalambe indray hoe normal be ny olona raha hoe tsy manam-pivelomana tsy afaka mivela de tsy mihina-tsakafony tsy misakafony ny tamin'ny sabozery fa satria tsy misy vola fa mikatona daholo magasin zany matahotra fandrobana andraikitra ny fitondram-panjakana zany andraikitra ny fitondram-panjakana zany ao anatin'le izy jereo amin'ny fomba tsy miangatra nyvonsaravalimana nge raha nampidirinao tao ambojatovo tsisy olona nikatona ny sokatra tsara daholo ny magasin rehetra na ny teny ambojatovo na ny teny analakely ary tena mazava be mihitsy ny hoe midira ao ambojatovo nareo fefeny ny mpitandro ny filaminana eto ihany nareo ary raha ohatra nareo matahotra hoe anao korotany reo olona ireo mazava be tsy mahazo mivoakato ianareo ary rehefa tonga ny firavana maninona moa ny movansaravalimana capable mirava normal ngereo macrobeorilika ko maninona ka iny tsy avelanareo anao ohatra macrobeorilika izy raha eo amin'ny kianjana ambojatovo ny tedava eny zay zany fa de anjarany tsirairay ho a mandray an'izay rakipeo reny a no zava-misy tam'izany fotoanandro zany de naveritsika ohatran'izay fotsiny le izy hoe tena tsy ohatran'izao ny fiaonana ny fiainana tam'izany a tsy fantako mizina 5 na 24 na sala am'izany fa afaka nyteny tsara na mety talohan'izay ve afaka nyteny tsara lay mpanao gazety tam'izany fotoana zany zay tonga tompona andraikitra am'izao fotoana izao fa de anjarany rehetra ny misaitsaina mandray mahafantatra mahalala ny amin'ny hoe manana zo manana an'izay fahafahana ananan'izay ny olombelona tsirairay avy ary zay teneniny zay tokoa le izy tompona andraikitra izy am'izao fotoana zao hoe zoany rehetra ny midina zoany rehetra ny manao fihetsiketsehana ny andraikitry ny mpitandro ny filaminana de miary fotsiny tsisy iny zay hoe debordement zay ary manana kianjany demokrasia efa nafadika botanika moa izy fa misy foana ny toerana ahafahana miteny sy mampafantatra ny fitondram-panjakana hoe misy zavatra ohatran'izao marary mivahoaka ary de mbola namafisiny tsara mihitsy le izy teny hoe nanao hetsika mihitsy ny mouvance ara-valomanina tamin'ny fotoanandro ampilaminana de vita le izy de mody expérience nefa fantatry zareo tsara le izy de zay zany mba alefa tsika fotsiny mba manao fampatsaivana ny zava-misy fotsiny tsika nytitsika resana am'ireny zavatra reny ny amin'ny hoe nisy an'ilay zosy fahafahany vahoaka zay resana hoe droit absolu zay de andrasany rehetra ny mandray ny tandrify azy ny amin'ny hoe zany tokoa kay moa izy ty ay tokoa kay moa misy an'izany fa ny tompona andraiky mpanjakana zay tompona andraikitra zay nanana fahafahana ny teny tam'izany fotoana androany no manamafy an'izany zay tonga tompona andraikitra am'izao fotoana zao de hoy isika hoe atsipony tady eny atandroko ny omby atsipony teny eny ampony malala amarana fandarantsika rina arabe mananjara maromaro ny zavatra nyzay atsika teto tam'ty fandarantsika tamin'ny androany ity zany fa everina fa adevitra vaovao vahiny vaovao ndray no iaraka amitsika raha pitso zoma zany fa 7 ny volana novambra efa mamaraparana zany tsika am'izao fotoana zao lay farany herinandro ary efa andingana herinandro mialohan'ny farana ny volana novambra de ho avy am'izay le arbade noely
arbre de Noël fiteny malagasy fa arbre de Noël ozy izy ny teny vahiny zay fa efa samy maheno famerenan'ny arbre de Noël de efa miandry an'le jiro tsinoa eny Analakely sy Beloika sy ny rehetrarehetra eny fa efa misy le prélude le fampijira an'le jiro an'ilay arbre de Noël rina isakariva mijirama efa manao de izy koa moa zany efa nahazo directeur an'ny événement tsika zany de ho avy zay zany ny efa mandela izy efa mandela le fampidirana isa-tokantrano efa mipakipakitra isaky ny 4 minitra de mandeha le arbre de Noël any an-trano velona de mandeha indray de velona de mandeha indray fa mahasamihafa am'le arbre de Noël isaky le 4 na 5 ny volana Desambra de tsy manimba zavatra le arbre de Noël isaky ny Desambra fa le arbre de Noël le mijiro mipipika ny jirama isakariva tompoko tena manimba zavatra be sy mbo anatin'izany fitaovana isa-tokantrano zany fa tena azaroso aloha le izy ry jirama fa leo rehefa mba tena mba tonga mihitsy le fotoana de mba manova fanambarany hoe mevera ohatrony tsy ho tapaka ohatrany lasa tsisy an'iny tsony mankony zao am'izao fotoana zao de mba avereny kely aloha zay mba iomanan'ny olona an'le fitaovana isa-tokantrano zany ny zava-misy mba resantsika ohatran'izay le izy mba ahafahana mipase an'le message makany amin'ny jirama zany fa manome fotoana ho an'ny rapitso indray zany tsika ry Miara Manonja adevitra vaovao indray no resantsika de samy mahita ny marina sy ny rarina ho amin'ity fireneny ity ary samy ianko mba misikina heripo heritrandry mba ahafahana mba manao ny ezaka rehetra hitiavatsika izany tandrazana zany ary hitazomantsika eo an-tanantsika fa atsika Madagasikara ary tsy par accident natongavantsika teto fa tena misy tendrin'Andriamanitra mihitsy natongavantsika teto fa maninontsika tsy nalefa ny Burkina Faso na any Somalia na any Eritrea na any Mogadiscio na any Nicaragua sy ny sisa fa maninontsika neto Madagasikara dia tsy tonga ho azy zay nijoroantsika hoe atsika ny tandrazana ary rehefa atsika ny tandrazana dia miaro sy miady ho an'izany tsika satria mbola manana taranaka ifandimby isika misaotra ny Rina misaotra ny teknisiana misaotra ny député Fendralampimanana tsika zay niaraka tamintsika teo tamin'ity maraina ity ho any rapitso indray tompolasy tompovavy fitakina